mijery sy mitsinjo anay foana ianao. Ny antsipirian'ny fiainanay sy ny dingana rehetra izay ataonay Jesosy dia fantatra tokoa fa efa eo amin'ny tananao avokoa. Ianao ny miaro ny tananao miodidina anay tsirairay avy. Ny fijerinao Andriamanitra mahita lavitra ary ny fahitanao Andriamanitra no mitarika anay tsirairay avy any amin'ny toerana izay tianao hiaonana aminay tsirairay avy. Matoa ianao manondro toerana Jesosy dia toerana nataonao hiaonanay aminao indray zany. Eny an-dalana eny dia tokony hiova ny fonay, ahafahanay mazaka ny fiaonana aminao, ahafahanay mahay mandray anao araka ny tokony ho izy, araka ny sitraponao Andriamanitra. Dia amin'ity fotoana ity Jesosy dia tahaka ny hazakazaka indray. Ny amin'ny fiainam-panahinay mihazakazaka izay ny hatratra ny fahafenoana ao aminao Jesosy. Misokatra ny fonay Jesosy hanjakanao, hitoeranao Andriamanitra. Amin'ity fotoana ity Jesosy dia aoka ianao hameno anay Andriamanitra, aoka ianao hikasika anay Jesosy, aoka ianao Andriamanitra no hiteny indray aminay tsirairay avy androany, hampianatra anay izay lalana tsy hainay, hampianatra anay ny fahaizanao mitondra, hampahafantatra anay fa ny herinao Andriamanitra ny hery tokana afaka mitondra anay mivoaka. Misaotra Jesosy ny amin'ny tsirairay avy izay afaka miaraka mivavaka aminay androany, manodidina anay ny amin'ny ankavia sy ny amin'ny ankavanana, ny miaraka mijery aminay amin'izao fotoana izao Andriamanitra. Misaotra anao zahay satria na dia tsy fantatra ary ny antsipiriam-piainan'ny olona manodidina anay sy miara-manompo aminay indraindray Andriamanitra dia ny zavatra azonay antoka dia izao hoe ianao mihitsy ny laza Jesosy fa tsy misy afaka manatonao raha tsy ny tao amin'ny fanahiny rainao. Dia matoa izay tonga eto Andriamanitra dia fantatray fa no taominao, no tantaninao, no vombininao Andriamanitra. Misaotra satria nitahinao ny asany manodidina anay, nitahinao ny fianarana, ny fidiram-pianatra, nitahinao ny tsirairay avy. Mety misy mbola ao anatina fiatrehana amin'izao fotoana izao Andriamanitra, fa ny zavatra azonay antoka dia izao Andriamanitra tsy mba manary an-dalana ianao, Andriamanitra tsy mamela irery ianao, fa ianao Andriamanitra mialohan'ny ilazanao izay rehetra tetikasa sy projet anao aminay dia efa eo am-pelantananao ny vahaolana sy ny fomba fiady rehetra, ary ny fandresena dia efa ao aminao Jesosy. Ampianarinao fotsiny zahay tena hoe atoky hiankina aminao amin'ny fotoana rehetra. Dia ankehitriny raha maka ny teninao izay Jesosy dia aoka tahaka ny voninkazo vao maraina, mahatsinjo ny fiposahan'ny masoandro ary manantena sahady ny fanondrahan'ny rano. Tahaka an'izany Andriamanitra anao ka hetaheta ao anatin'ny tsirairay avy, tahaka ny tany karakaina mangetaheta mafy izay Andriamanitra amin'izao fotoana izao. Aoka ho vokisanao amin'ilay rano dia ny fanyanao masina hamelombelona sy hanangana ny tsirairay avy. Amin'ity fotoana ity Jesosy tsy misy tompo avelanay handrombaka ny fisainanay na ny fihetretanay tsy hifantoka any aminao, fa aoka izay rehetra Andriamanitra ho tafafantoka ao aminao irery ihany. Amen, amen. Tonoa ny fiadanana avy amin'i Jesosy Kristy ho amin'ny namanao, tonoa mihitsy hoe fiadanan'i Jesosy ho aminao io mihitsiny. Androany dia disponible ho anao, rehefa teo foana ilay izy ny andry anao fa androany dia tononiko hoe tanteraka aminao zany. Iova ny fiainanao satria ny fonao ekenao hovain'ny tenin'Andriamanitra androany. Amen. Ndao tsika hitehaka mafy ho an'i Jesosy amin'izao fotoana izao. Sokafantsika ny bokintsika amin'ny Salamo 7:20 andiny voalohany ka hatramin'ny fahaenina. Salamo 7:20 andiny voalohany ka hatramin'ny fahaenina dia mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Irahantsika rehetra mamaky raha sitraka ao amin'ny anaran'i Jesosy. Jehovah ny mpiandry ahy, tsy hanan-java mahory aho, mampandry ahy amin'ny ahy maitso izy, mitondra ahy eo amoron'ny rano fialan-tsasatra izy, mamelombelona amin'ny fanahiko izy, mitarika ahy amin'ny lalan'ny fahamarinana noho ny anarany izy. Eny na dia mandeha mamaky ny lohasaliko ny fahafatesana azy aho dia tsy hatahotra ny loza aho, fa ianao no amiko. Ny tsoraka azonao sy ny tehinao ireo mahafatahotra ahy. Mamelatra latabatra eo anoloko eo mason'ny fahavaloko ianao, manositra diloilo ny lohako ianao. Ny kapokako feno dia feno, eny tokoa fahasoavana sy famindram-po no anaraka ahy amin'ny andro rehetra iainako, dia hitoetra ao an-tranon'i Jehovah andro lava aho. Amen. Alleluia, alleluia. Ataovy mafy ny tehaka ho an'i Jesosy androany. Ny tenin'Andriamanitra dia manakambara amintsika foana isan'andro. Fa mamaky fotsiny tsika andiny voalohany dia mahita hoe Jehovah ny mpiandry ahy. Mety ny saminy fa nisy fotoana ianao mety efa nandinika zany hoe mpiandry.
mpiandry ondry. Amin'ny raha jerena ny dika teny hafa dia misy ny dictionnaire ihany koa izay manambaran'ity hoe ny tianytenena amin'ilay hoe mpiandry a dia tsy hoe migarde fotsiny fa mamahana ihany koa na mamatsy ihany koa. Mbola tsy nisy zany hoe ny ondry no nieritreritra hoe ary misy vilona, fa mpiandry ondry mahafantatra hoe ary misy sakafo an'ny ondriny. Amen. Dia rehefa Jesosy ny raisinao mpiandry anao dia tsy misy ahiahy tokony hipetraka ao anatsika tsirairay avy. Satria nahoana? Satria fantatsika manomboka androany fa ny andraikitra ny mpiandry ondry dia mamahana sy mamatsy ihany koa. Amen. Dao tsika hivavaka androany hisaotran Jesosy hoe misaotra anao fa tena ianao marina ny mpiandry ahy, ianao mpiadidy ahy. Hoy David ao amin'ny Salama 7:30 hoe mbola tsy nahita ny zanany nangataka hanina ozy izy. Dia za koa teny anao androany mbola tsy nahita ny zanak'Andriamanitra nangataka hanina zany, ary tena marina dia zao, ny zanak'Andriamanitra tsy ampian'olona fa ny zanak'Andriamanitra tohanan'Andriamanitra. Andriamanitra ny afaka mifidy olona, afaka manohana ny zanak'Andriamanitra, fa ny zanak'Andriamanitra tsy ampiana olona. Tiako tenena ao anatin'ilay izy dia zao hoe Andriamanitra mihitsy manetsika ny olona anankiray anohana na amatsy, ambavaka, ampanahy, amsehatra rehetra izay tena tian'Andriamanitra tongavany amin'ny fiainanao. Fa zao ny anjarako, ny anjaranao dia ndao tsika hitondra tena tahaka ny ondry. Tsy rehefa mifankahita dia may foana, fa tsara nefany satria vokatry ny fanahy faharoa dia fifaliana meme foantsika. Rehefa miona ny zanak'Andriamanitra rehetra dia tokony fifaliana, fa zao ny tena tiako hatongavana tahaka ny ondry matokony mpiandry azy. Amen. Tahaka ny ondry tsy miovaova, izay direction tenen'ny mpiandry azy no arahany, izay fijery andrasan'ny mpiandry azy no jereny, izay tenen'ny mpiandry azy no henoiny, fa indrindra izay lazain'ny mpiandry azy no hinoiny. Dia androany tsy ny teny hafa avy any ivelany no aza velany elingelany ny fijoronao. Ao Marka 4 dia misy ten'Andriamanitra milaza an'izao hoe rehefa nahitan'i Jesosy ny olona rehefa mivery tao Jerosalema izy dia ny ray tanàna tonga dia nametraka hoe tsy ilay mpandrafitra ve io. Ny olona mety manana fomba fijerany rehefa miteny anao izy dia hoe tsy ilay ohatran'izao le passé anao, fa ianao rehefa araka ny 2 Cor 5:7 dia fantatsika raha misy olona amin'ny Kristy dia olom-baovao izy. Tsy mamatotra anao tsony ny lasanao satria efa navaoziny Jesosy anao. Efa mpiandry hafa no miandry ny fiainanao. Raha mino an'izany ianao dia asaiko anao hivavaka amin'izao fotoana izao dia hisaotra an' Jesosy tsika sy ianao hoe misaotra Tompo fa ianao dia teo foana na dia mpimenimenina be ary tia ondry ity indraindray dia indraindray Jesosy tena manana toetra tsy mety izahay, kanefa ianao Jesosy tsy mba nandao ny ondrinao zany mihitsy tamin'ny fotoana rehetra. Na matsy ianao, nanohana ianao, nanangana ianao, manangana ianao, manisy soa ianao. Misaotra Jesosy, saotra Jesosy ny amin'ny antsipiriam-piainanay Andriamanitra, saotra ny amin'ny fitiavanao, ny amin'ny olona manodidinanay Andriamanitra izay vatsianao, tahianao, tohananao amin'ny ara-panahy Andriamanitra. Misaotra Andriamanitra ray fa ianao Andriamanitra no antony zany zavatra rehetra zany. Indraindray tsy tonga saina, indraindray zay mety mieritreritra fa no ny herinay Andriamanitra, no ny tanjakaina, no ny fahalalanay olona no mampiova amin'ny fiainanay Jesosy. Fa nefa ny tena marina Jesosy, ny tena marina Jesosy, tsy misy avy aminay reny rehetreny Andriamanitra, fa avy aminao rehetra ihany. Ianao no Andriamanitra tsara indrindra, ary ianao tsy mba manary an-dalana, ianao tsy miverin-dalana, ianao Andriamanitra tena hoe mitsinjo anay isan'andro isan'andro. Misaotra Tompony amin'ny ray aman-drenay tsirairay avy izay tahianao, ny amin'ny tokantrano tsirairay avy izay tahianao sy vatsianao, ny amin'ny fiainanay, ny amin'ny ray tapo, ny amin'ny zoky, ny amin'ny zandry, ny amin'ny mpiara-miasa, ny amin'ny mpiara-mianatra. Ataonao mahita ny fahatsaranao foana ny rehetra Andriamanitra. Misaotra Jesosy ny amin'ny fitiavana fa tena mpiandry tsara tokoa ianao Andriamanitra. Ianao miambonahitra mandrakizay. Alleluia. Amen. Taontsika hitehaka mafy ho an'i Jesosy amin'izao fotoana izao. Alleluia. Alleluia. Ndao tsika senao mbola hiaraka anandratra fisaoran'Andriamanitra androany. Tiako raha hanokatra ny fonao ianao androany hoe teo velareo anatrehan'i Jesosy ny fonao androany dia asandrato ny fisaoranao. Ray masina tsara indrindra amin'ny anaran'i Jesosy. Misaotra anao zay Jesosy ny amin'ny tombontsoa manokana indray omenao anay tsirairay avy Jesosy isan'ny mbola velonay zay Jesosy afaka mijoro eto androany. Misaotra Jesosy ny amin'ny fiazonanao anay tsirairay avy mbola voatahiry eo aminao zay mandraka androany. Jesosy mankasitraka feno anao zay Jesosy ny amin'izao fotoana izao indray ahafahanay Jesosy manantona anao eto satria Jesosy tsisy mahay manantona anao tokoa Jesosy raha tsy efa nitao mifananao avy any an-danitra. Misaotra anao zay fanay masina ny amin'ny fitarihanao anay tsirairay avy.
misaotra anao zay ny amindreo namanay zay mbola eny an-dalana eny ianao Jesosy eo hitona anazy tonga soa tsara eto amin'ny toetoeran'ity androany Jesosy mankasitraka feno anao zay Jesosy fa tena tsapanay hoe tombontsoa lehibe Jesosy eo no mbola afany mijoro eto isan'ny invitenao zay Jesosy anantona anao eto androany mankasitraka anao zay Jesosy fa lehibe loatra amin'ny fitiavanao anay Jesosy isan'andro dia tsy mitsahatra maneho an'izany eo amin'ny fiainanay ianao mankasitraka anao zay Jesosy eo misaotra anao zay apetraka feno ampelantananao Jesosy eo ny fotoana rehetra eto Jesosy hoentinay eo anatrehanao Jesosy mifonay hoento izay tsirairay avy androany hoento izay fakahita aminao Jesosy hoento izay Jesosy eo afana indray mandrehanao androany aiza vela varimbariny eto izay Jesosy eo fa aoka tena kion-dalana indray androany afana fakahita tanteraka aminao sokafo mifonay Jesosy sokafo masom-panahinay Jesosy afahanay mahita anao androany hoentinay eto anatrehanao koa Jesosy eo ny fifonanay androany inona Jesosy eo mety zavatra nataonay nampalahelo anao Jesosy nampalahelo ny fanahinao masina dia mangataka ny famindram-ponao zay Jesosy aminay tsirairay avy aoka Jesosy eo ny rahanao soa teny kalvarino angatahanay Jesosy andioanay tsirairay avy androany aoka mba hitoetra madio anatrehanao indray zay Jesosy androany afahanay fakahita aminao satria ny teninao dia milaza Jesosy eo fa zay madio am-po ihany no afaka hitanao mangataka izay fa feno ny fanahinao koa Jesosy ho amin'izao toerana izao feno izay tsirairay avy Jesosy feno na ny kely indrindra lehibe indrindra na ny antitra na ny tanora feno izay fanay masina feno izao toerana izao feno ianao izay tsirairay avy androany mila anao izay fanay masina aoka ianao ny anenika feno izao toerana izao androany amin'ny anarana maherin' Jesosy Kristy velona masina manankely avy Nazareta amen andaontsika sinao androany mbola anandratra ny feontsika indray androany anandratra mombantsika dia iaraka anambaritsika hoe tiatsika Jesosy sokafo ny vavanao dia teneno izy hoe Jesosy androany Jesosy fotoana manokana indray atolotra ianao anambaranay Jesosy eo ny fitiavanao Jesosy tsapanay Jesosy eo fa tena lehibe loatra tsy takatry ny sainay ny fitiavanao misaotra anao zay Jesosy fa Andriamanitra tsara ianao sady mpanao tsara misaotra anao zay Jesosy fa tsy nijery anay tao anatin'ny fahalotonay ianao tsy nijery anay tamin'izay fahadisoanay ianao fa masom-pitiavanao Jesosy dia tsapanay fa teo amin'ny fiainanay teo foana androany Jesosy anambara fotsiny zay Jesosy amin'ny vavanay fa tianay ianao Jesosy maminay Jesosy eo miaraka aminao ary irina indrindra Jesosy eo ny toetra mandrakariva eo anatrehanao ao aminao Jesosy haleluya tindray ao tompo ao hitoetra ny ilanao ndraindray tomiantsovonjy anao anaty tahotra anio arivanefa ao tsy angataka aminao tiao ilaza fa tiako ianao tindray ao tompo ao hitoetra ny ilanao ndraindray tomiantsovonjy anao anaty tahotra anio arivanefa ao tsy angataka aminao tiao ilaza fa tiako ianao tiako ianao nel faziampini teliko fantatro fahitanao tompo nyatilali'ny foko tiako ianao ny fitiava
izay Jesosy mbola anambara fa tiana ianao tindray aho tompo hitoetra ny lalao ndraindray tao miantso vonjy anao anaty tahotra anio ariva nefa aho tsy angataka aminao tiao ilaza fa tiako ianao nefa tsy ampy teny più fantatro hitanao tompo miadilay ny foko tiako ianao ny fitiavanao tsy mio Jesosy eo ny amin'ny fitiavanao makasitraka anao zay Jesosy eo ny amin'ny fitiavanao Jesosy sotra fa lehibe loatra tsy takatry ny sainay Jesosy manome voninahitra anao zay Jesosy makasitraka anao zay Jesosy ianao Jesosy ilay manamboatra amin'ny fiainanay isan'andro isan'andro safidy zay Jesosy eo ny ainao amin'ny sitraponao andeha eo amin'ny lalanao marina Jesosy ao aminao any mahatsara anay Jesosy ilay planinao Jesosy ino mihitsy Jesosy eo ny tianay Jesosy iainanay sy andehananay tsirairay avy androany hoento izay Jesosy androany ho tafatoetra Jesosy sotra Jesosy eo ny amin'ny fanangananao ny fiainanay tsirairay avy sotra ny amin'ny fitahirizanao anay tsirairay avy Jesosy halleluia misotra Jesosy eo fantatro fa tia ianao
amin'ny fiainanay Jesosy misaotra anao zay Jesosy ianao no mbola mitantana anay mandrakariva Jesosy ianao mampizoro anay misaotra Jesosy mankasitraka anao zay ny amin'ny fitondranao ny amin'ny fitantananao Jesosy mankasitraka anao zay Jesosy ny amin'ny fiasanao mahagaga eo amin'ny fiainanay Jesosy ianao ilay manangana anay isan'andro Tompo ianao Jesosy ilay mandefa ny teninao Jesosy mitondra anay Jesosy ho amin'ny fahatsarana mankasitraka feno anao zay Jesosy misaotra Jesosy ny amin'ny teninao misaotra anao zay Jesosy fa tsara ianao Jesosy sady mpanao tsara ianao mankasitraka anao zay fifankasitrahana fonay Jesosy momba anay rehetra tena hoentinay midera anao Jesosy Halleluja misaotra Jesosy misaotra Jesosy ianao no manangana anay tsirairay misaotra Jesosy fenao manangana anay ho tsaratsara kokoa isan'andro fa raha zay Jesosy dia tsinitsinina manoloana ny fahatsaranao natsanganao ndray ho tsara kokoa ny fiainako toa po mihoatry ny taloha tsy avelanao raha vamandraky izay aho Tompo ty ay ianao natsanganao zay Jesosy natsanganao ndray ho tsara kokoa ny fiainako toa po mihoatry ny taloha tsy avelanao raha vamandraky izay aho Tompo ty ay ianao natsanganao ny fiainako natsanganao ny fiainako toa po mihoatry ny taloha tsy navelanao rava misaotra Jesosy na fitiavanao Tompo ty ay ianao Tompo misaotra ny amin'ny fitiavanao misaotra Jesosy fa ty ay ianao Tompo ty ay ianao misaotra ny amin'ny fitiavanao Jesosy misaotra Jesosy Halleluja ho anao Jesosy misaotra Jesosy misaotra Jesosy fa manana anao ho Tompo sy Andriamanitra lay ty ay taloha lay ty ay taloha misaotra Jesosy misaotra Jesosy misaotra Jesosy fa nataonao isan'ny zanakao zay Jesosy misaotra anao zay Jesosy mankasitraka anao zay Halleluja misaotra ny amin'ny fitiavanao lehibe loatra ianao Andriamanitra tsara sady mpanao tsara ianao mankasitraka anao zay Jesosy Halleluja misaotra Jesosy fa tsy izay miseho an'io Jesosy ny hamaritra ny ampitsonay mankasitraka anao zay fa manana anao ho Tompo sy Andriamanitra misaotra Jesosy fa manam-panantenana zay Jesosy fa ny tsara indrindra nefa vao manao anay eo aminao Jesosy misaotra Jesosy mety misy situation Jesosy tsy ekeny sainay androany fa fantatray Jesosy fa efa namitoetra ny fiadananao aminay tsirairay avy ianao mankasitraka anao zay Jesosy tsy izay avokany an'io Jesosy ianao nefa mampianatra anay isan'andro Jesosy tsy andeha amin'hita amin'ny masonay Jesosy fa manana tsara lavitra vao manao anay ianao Jesosy mankasitraka anao zay Jesosy tsy izay miseho an'io no hoe hamaritra
mission zay miseo an'io no hoe hamaritra fa mbola ho avy ilay maraina mafinaritra tsy taratriny ambitsoany izay mitrangany ny tomponao no ifikiro mafy sy toky koazakivy anao fa raiso reny tanany ny hoavinao efeo aminao restrande efeo aminy komatoky matoky anao zay Jesosy si maintsy tonga ilay maraina vaova koatoky ary oatrareo dia fitendinao si maintsy tonga ilay maraina vaova tsy zay miseo an'io no hoe itsaranao ka amaritanao izay tsy maintsy hoavinao tsy taratriny ampitsoany izay mitrangany ny tomponao no ifikiro mafy sy tokyo koazakivy anao koazakivy raiso ny tanany ny hoavinao rehetra efeo aminy matoky ary oro devidevinao tsy maintsy hoavy maraina vaovao komatoky ary oatrareo devidevinao tsy maintsy tonga ilay maraina vaovao koazakivy anao fa raiso reny tanany hoavinao rehetra aminy komatoky devidevinao tsy maintsy tonga ilay maraina vaovao koazakivy anao fa raiso reny tanany ny hoavinao rehetra efeo aminy komatoky ary oatrareo devidevinao tsy maintsy ho tonga ilay maraina vaovao tsy maintsy ho tonga ilay maraina vaovao halleluja halleluja sotra Jesosy Alleluia, andao tsika tiaka mafy ho an'i Jesosy. Alleluia. Ozy izy le hira teo hoe azakivy ianao fa raiso tanany no avinao rehetra dia efa eo aminy ary io mitebiteby sy ny aya fa tsy maintsy ho tonga le maraina vaovao. Alleluia, andao tsika tiaka mafy ho an'i Jesosy afaka mahazo toerana tsika tompoka mandroso tahiny diany tompoka. Moa ny joroko vavolombelona eto fa tamin'ny zavaka baka zany dia nanontany an' Jesosy hoe inona no ataoko
dia nahazo valiny hoe manao tourisme. Dia le tourisme mahita fianarana be da be fa lafo be daholo. Dia hoe dia avy tao aorianan'izay ny andro bus nisy fotoana dia nisy olona tsy fantatro ny teny hoe ary mety aminao izy fa mety amin'ny filière ataonao. Dia tonga tany to dia nitondra dossier dia voaray aloha dia mety amin'ilay vola mihitsy n'ilay vola. Dia voninahitro an' Jesosy fa izay zavatra ny ilaina rehetra atao amin'ilay fianarana dia azo daholo. Alleluia. Dia le tamin'ilay filière tourisme tsy voatery hoe tourisme fotsiny natao fa misy soanaky 3 hoe afaka manao mpandika teny, afaka mampianatra anglais, dia afaka manao guide. Dia voninahitra koa an' Jesosy fa le fianarana kristiana dia afaka mivoaka miditra amin'ilay fianarana dia raha pitsy izay mivoaka midingana voalohany. Ndao tsika tiaka mafy ho an' Jesosy. Alleluia. Fijoroana volombelona manaraka. Voninahitra ho an' Jesosy ny ijoroko vavolombelona eto na dia be aza ny adina trehako nandritra ny fitondrako voka dia misaotra an' Jesosy fa izy ny nampandresy dia tonga soa ny zazakelinay vao mipetraka 2 volana izy dia voan'ny Covid za dia tao anatin'izay dia nasaina nanao nisy analyse be ny atao dia nasaina nanao écho hoe hijerena ny impact an'ilay Covid amin'ilay zazakely. Dia rehefa nivaly ilay écho dia nisy hématome décidual, efa nisy ohatrany hoe décollement ana placenta efa saika afaka ilay zazakely tamin'izay. Dia voninahitra ho an' Jesosy fa mipetraka soamatsara izy. Dia tao aoriana kelin'izay indray dia nisy fotoana nisy rano andeha dia niverina nakany amin'ny dokotera indray dia rehefa nitoucheny dia ohatran'ny nisy zavatra nampiahay anazy tao amin'ny col dia nasaina nanao dépistage na col dia rehefa mivaly ilay izy dia manao inflammation ny colanao izy. Dia tao anatin'izay tena hoe be dia be ny zavatra tratran'ny infection urinaire koa. Dia misaotra an' Jesosy nefa fa mbola voatazona foana ihany ilay zaza. Dia rehefa tonga amin'izay nefa ny fotoana hiterahana indray dia tsy nety mivoaka indray izy. Tena hoe tsy nety nisokatra ny colako indray tamin'izay. Dia ozy ilay dokotera hoe tsy azo tazomintsika ela intsony ozy izy ilay zaza fa tsy maintsy déclencheny ianao. Dia ny olona teo alohako nefa nyresaka tamiko hoe ny zanako koa ozy izy ny déclenchena dia échec ilay izy dia tsy maintsy OC d'urgence ozy izy. Dia tao anatin'izay tena traumatisé kely dia nandefa MP tamin'ny mama hoe mba tsy harovy ambavaka fa raha riva tsy maintsy déclenchena fa efa dépassé ny DPA. Dia nefa ilay zazakely tsy azo tazoma ela intsony satria efa 2 semaines mahery un doigt foana tamin'izay. Dia tonga amin'izay ilay fotoana hoe tsy maintsy ho déclenchena. Dia rehefa niakatra tany amin'ny salle d'accouchement dia ametraka an'ilay misy ohatrany hoe sonde avec ballonnette izay no atsofoka any. Dia gagabe ilay rasazy hoe tiara ozy izy toa efa lasa 2 doigts indray fa tsy maninona ozy izy efa aleo ataontsika foana ihany amin'izay manampy amin'ilay fisokafan'ilay col. Dia voninahitra ho an' Jesosy fa tena vetivety kely dia tena hoe tonga soa ny zazakelinay tsy nididiana fa voabasy. Alleluia. Alleluia. Tsika tiaka mafy an' Jesosy. Fijoroana volombelona manaraka. Fahagagana. Voninahitra n'Andriamanitra iray ihany tompoko no ijereko eto. Herintaona lasa zay nifindra trano zay mianakavy kely niala taty amin'ny centre-ville nakany Andoharanofotsy. Dia io trano io ary nanala salanay tamin'ny voalohany satria ngeza loatra ilay trano. Zay 3 mianaka ilay trano 3 étages. Dia ny salon-n'ilay trano ohatran'ny shoprite Analakely fivavahantsika io. Dia terasy ngeza be, tokotany misy garasy. Dia lasa aloha zay nandeha dia nitaditady trano ihany dia natsona indray ilay olona sao dia mahazo jerena fanondrony ilay trano. Dia manjeny dia ndao raisina ary izy raha koa moa tonga dia tia be ilay zanaka tonga dia tia be an'ilay trano tsy malalaka be dia misy asiana amin'ny batteriany zany dia afaka mitendry eo foana izy. Dia vita soamatsara fifindrana isaoran'Andriamanitra na izy rary no niala tamin'ny école teo Pasamalaly dia nalefa nafitra teny Tsimbazaza.
dia mafy be le rythme aloha zany satria le manaritra ny izy raha minenina sasany efa miala ny trano satria ambotaiazina ankanobaoka tena mahazana be sekoly moa zany efa matetika tsodrano ary indray ny tratra dia tonga foana raha mbola fa tena hoe reraka zany dia zatra navariana le trano zany aty avaratra ny vavady fidirana dia atsinanina misy trano dia atsimo misy trano dia andrefana misy trano dia saky misakafo zay amin'ny fito sasany arivo eo dia ohatra misy mivelivy ao atsinanina ao mafy be ohatran'ireny le hoe mpanao sarety mivelivy ireny dia taitra be zay menakavy eo ambony latabatra fa misy inona dia lasa mivoaka dia tsy lovoka amin'ny toritra dia tsisy inona dia le manodidina moa zany dia misy tamboho gasy ireny manodidina le izy dia zany sody mba nisanao fombafomba aro tamin'ny tony tamboho tony zany fa io le mivelivy io isaky ny amin'ny fito sasany ariva fotsi sasany amin'ny valo eo dia manaitra foana le izy atena manaitra be dia nataoko délivrance le izy zany dia mivavaka anao délivrance ny alina sy ny maraina sanandro amin'izay dia afaka le velivy mpanjavatra nitsanga indray ataondrefana ndraiky misy olona voafatotra dia mamosavy dia ndray alina misy mikapoka mafy be le rindrina dia veriko hoe misy mandavaka dia le taizanay le mpanampy any ambany zay telo mianaka any ambony dia inona ro azy zany dia ay izy mpamosavy zany zay sy malala misy mpamosavy koa zany voisin ao tena voisin kaiky zany tsisy dia ahoana ro zany tanàna zany tena mahafinaritra be izy zany ale trano tena ngeza be ary ny programme tamin'io zany be da be misy fa tsy nety tanteraka dia nandeha teny fiainanay dia samanana chambre zay mivady mitokana zanakay mitokana le mpanampy mitokana fa le zanakay aveo tsy nety miteraka tao amin'ny chambre ohatra mainy olona mandehandeha izy amin'le lavarangana misy lavarangana amin'ny chambre ao ivelan'ny chambre dia tao bata mifandrina dia aty aminay dia io trano io zany tena marina ke zany zay mianaka ny tena resy lahatra fa mivadiko zany tsy resy lahatra mihitsy fa tsy niteny satria tianay le trano zay nefa faly be satria efa tonga vahiny zany dia malalaka be zany ny trano dia afaka migalabiny eny ny vahiny dia faly be daholo fa ny ray aman-dreniny izay mivahiny koa zany tao dia matsapa zavatra hoe ohatra ny hafahafa le trano fa tsisy miteny amiko ry zareo ny raiko niteraka moa zany dia niteny tamin'ny vadiko mihitsy ohatra ny tranona pakafoty tranonareo ty dia zareo efa tsisy miteny amiko dia nandeha teny dia zavatra mahavariana ohatra misy mandeha amin'le trano ao zany fa tsy fantatray hoe hita dia le taizanay moa zany rehefa mandeha koa izy tsy mara mijaikojaiko zay rehefa mandeha na atoandro na alina za miteny amin'ny foana hoe maninona ary mifanaitra ohatran'izao ka vao miditra amin'ny premier étage gorodona dia rehefa mandeha izy dia mijaikojaiko izy avy any an-dakozia any dia miaka to dia ndray mikoloary mifanena dia maninona raha tsy mijaikojaiko dia avy eo carreau dia any ambony any moa zany dia tsy hita zay naovana le trano lasa nanana bro manokana ny salon moa zany tsy hita zay nanaovana le izy fa dia nitoerany baterina izy raha dia misy fotoana maheno feo amin'ny atoandro misy olona mandeha le gorodona tsy fantatro na le akidy za zany ty dia manontany hoe lova ve zany tsisy mamaly dia ndray alina zay tena confirmé le izy tena confirmé za zany amin'ny alina vao tena afaka miasa tsara satria ny connexion mba tsy miramina dia mianatra sady miasa amin'iny zareo fa matory daholo dia aveo aporotra lasa zany amin'ny toilette dia mahavariana fisakana amin'ny toilette na atoandro na alina dia misy mandeha eo fa le alina zay zany tena confirmé le izy tena misy pahan'olona mihitsy mandeha amin'le gorodona dia niandra hoe ezra le izy na tahiry vadiko moa zany satria izy mianaka zany efa ohatran'izay dia tonga dia voainy varavaran'ny toilette dia ay ve papahany ato dia miaverina fotsiny izy dia niandra dia tsisy dia aveo lasa nytany amin'ny vadiko hoe ianao nga hoa le nitsangana teo dia ao izy tsy zaka mikaka be zany tena ohatra ny hafahafa zany trano zany dia voateriny tsy mainty nitady trano moa zany zay dia derainy jesosy fa nomeny jesosy trano tena tsy neritreretana satria Andriamanitra efa mamproblème antsika tsy tonga dia vahany daholo ny problème teo zany neritreretra zay mbola ndorany fotsiny zay fa somary anatsimo kely indray zany amin'ny lalana tsirabe iny voaka ny andorany fotsy dia eo zany hoe ahoana indray fanaterana an'ilay zanaka zany ery atsimba za satria teo ary tetsy akaiky tena mahazana be dia vome fa voninahitro n'Andriamanitra fa
ny fanamasina tolo-tsaina ny vadiko zany ary eo zany no tena atsapako hoe tena hoe le vady o tena mpanolo-tsaina enjana be dia misy école anglophone zay a ny akaikin'le trano nipetrahana izao 400 mètres mail amin'ny trano le izy dia izy raha sady nanao examen tany amin'le école Tantsibaza zany nanao test tany a fa dia raina Jesosy fa tena hoe voaraiso aman-tsara izy a fa mianatra izy zany zao a za koa mba afaka mifanaterana azy a tsy efa mbohitanareo be matavy kely ve azy zao saotra ny Jesosy tompoko zao tsika tehaka mafy ao an Jesosy fiadanan'i Jesosy amintsika rehetra tompoko zavatra anankiroa no resako aminareo to mahakasika ny fijoroana vavolombelona ny resako anjara androany a ny anankiray zany a nasiako lohateny kely hoe fisitrahana fanompon'ny anjely faharoa moa zany a dia vao tamin'ity herinandro ity no nitranga vokatry ny fanatrehana sy fiainoana ny zavatra nentin'ny mpanompon'Andriamanitra tao amin'ny sekoly izay efa fantatsika ny orana sy ny fotoana anaovana an'izany le voalohany a efa 3 taona zay le izy no nitranga tamin'ny 7 tadidiko hatramin'le daty sabotsy 7 septambra 7 ny toerana moa zany dia teo amin'ny akaiky ny vavadiny fonjabean'ny tsefa ny zavatra nitranga tamin'izay fotoana izay a nisy mpanompon'Andriamanitra zay mpifanakaiky taminay a nalain'i Jesosy dia ny tanindrazana moa zany amin'iny faritra Tsimon-drano 3 kilometra miala eo amin'ny fonjan'ny tsefa dia rehefa nalaina ny renseignement rehetra hoe ahoana ny lalana sy ny ohatran'izany dia hoe tonga ny tomobile rehetra ny lalana dia ny fiara nentinay 5 mianaka kely miampy fianakaviana ray moa tamin'izay fiara iva kely rehefa nandeha teny an-dalana tonga teo amin'ny vavady mifonjaben'ny tsefa dia efa nitsihanain'ireo mpiara-manompo mitondra moto lazainy hoe ajanony eto ny fiaranareo fa tsy tafiditrano fa ratsy be ny lalana aloha ary tena ratsy tokoa ilay lalana navela teo ny fiara lasa nandeha nanao an'le fandevenana adiny 3 teo eo ny laninay tany a dia rehefa niverina amin'izay a ny arivan'io sabotsy io tonga teo amin'le toerana izay nametrahana ny tomobile mariana aloha zany fa tao anatin'le fiara za tamin'izay nampiandreketina tao anatin'le fotoam-bavaka momba n'le fandevenana zany nampiandreketina ny projection vidéo sy ny tononkira sy ny rehetrarehetra zany a dia nitondra materiel betsaka nentina tao anaty fiara ary satria le mpanompon'Andriamanitra mpitarika asa fanompoana ray teto Antananarivo no maty dia hoe olona akaiky anao a io koa ny farafitiavana amin'ny fifankahitana aminy a dia andao ary a hoentina materiel faran'izay raitra lafolafo vidy le tao anatin'le fiara napetraka teo vokatry le fikoropahana satria nisy panika ihany zany tamin'le hoe io le fiara ajanona eo a dia inona zany ny andanana le toerana lavitra ny fiara mpiara-manompo presque fenofeno daholo dia nisy mpiara-manompo anankiray zany a tondra fiara somarina lalaka zay enina mianaka le fiara 3 ny zakany fa dia nisisihana tao aloha dia tonga tany amin'le toerana rehefa miverina amin'izay a adinona ny iden'le fiara zay le andeha nefa tsy latsaky mifolo teo ny olona manodidina teo ary olona tsy fahita daholo satria somary ngezangeza sasa miloka sasa miteniteny foana verina teo zay efa nangina be ny olona fiara roa sisa nijanona teo dia ny réflexe moa zany tonga dia nijery hoe nanahoana le fiara vaky ve nisy niditra ve isaoran'i Jesosy a fa naniraka anjely teo izy a tsisy voakitika tao anatin'le fiara ny faharoa vao mafana be vao tamin'ny herinandro taorinan'ny nanatrehana sekoly zany no nitranga ny lohateny meko an'lizy moa dia hoe sitrana fa le aretina nahazo ana tsy fantatro akory narary fa sitrana tao anatin'le izy nisy fanontaniana apetraka eo tiany le izy fa sao dia tokony hametraka koa tsika fa sao dia ho sitrana koa tsika asitrana moa tsika zany raha mametraka an'le izy zao le fanontaniana napetrako tamiko ary hoviana ary aty ny tomany farany dia napiko kely le fanontaniana hoe inona le antony tomaniko dia lasa nisy fanotelo le izy hoe iza ny nampitomany anahy valio ny ianareo apetrao aminareo fa ny ahy zany tamin'ny latsinainy tamin'ny ataony elanelany tamin'ny 7 mahery kely ka hatramin'ny 9 ora sasany ny tomany tsy dia fanao le izy ny tomaniko tao alohany io tsy tadidiko tsony dia tsy fantatra hoe taiza fa io aloha tratra zany tamin'io dia zay niteneko anareo zay le orany tomaniko dia hoe inona le anton'le tomany dia rehefa jerevana le izy nanadiady tsara dia ranomasom-panenenana le izy
ranomasom-panenenana dia le fahatelo tsy hovaliaka eto fa lava be ny fotoana le izy any nampitomany anahy fa raivanieritreritra fa ny tena mahamaika zany tsy zay ka tsy zay lehitreritra misy valiny anankiroa le izy tsy manina aloha jerevako ihany teneniko ihany zay ma tsy voafetra be le fotoana dia sao dia bedin'ny pasteur eto ahako fa eny tsy manina ataoko aingakaingana be valy teny vazivazy dia hoe nampitomany ny papa fa ny valy teny evangelika dia hoe jesosy ny teny tamin'ny analan'ny papa dia nitomany zay zany raha ohatra ka valiana le izy dia zao ny zava-misy le aretina ozy taminareo tao tsy fantatro fa teo voanala le efa za ty marary dia le aretina nefa faran'izay aretina mandreraka be satria fomba ny devoly le izy le anahy zany aloha aretina fakahalana fa ny fakahalana azo avy amin'ny fialonana dia teo voanatsapa hoe aika iza ty mialina dia nisy fotoana ry nanao lista mihitsy taorinan'le nahasitrana ny ohatran'ny roapolo le fakahalana nataoko taman'olona olona samy hafa daholo reo ary ny akaiky indrindra mivady aman-janako dia ao anatin'izay koa ny fianakaviana dia tonga saina be hitantara kely fotsiny andiniantsika saina raha ina ataoko satria maromaro le izy zay valomroapolo zay valomroapolo hoe voatonoko le izy fa ohatrohatran'izao le zavatra mitranga ianao zany miara-miasa man'olona manao ny fiainanao andavanandro dia misy fihetsika-olona miara-miasa aminao akaiky tsy tianao nefa io fihetsika io tsy voatery ho diso ary tsy voatery koa hoe tsy azo atao fa tsy tianao fotsiny le izy mamerina le olindray mandeha mamerina fandroany mamerina fantelony dia farany ianao satria anao zany mahazo ataoko entre guillemets hoe fantsy ohatra raha nivady zany resahana dia le hoe nareo lehilahy tiava ny vadinareo dia satria zany ianao tia ny vadinao dia mody fanina be efa fantatrao fa tsy tianao le zavatra ataony verninefatra tsinona le izy ka dia efinao foana le zavatra amin'ny fotoana anankiray amin'izay mamerina zavatra tsy dia tianao mihoatra n'indray izy voaka amin'izay mivava dia mitomany le olona nakala mivady koa tamin'izay dia tsy izy rery fa ny zanaka tsy hotantaraiko le an'ny zanaka fa eto izy telo rahavavy dia sao dia bediny eo fa ny tiako atongavana zany dia zao azo resena tsara le toetra ratsy io sitrana ozy taminareo satria tsapako le izy ary sahako ny joro teto sasia sitrana tandremo fa tsy hoe mialina direct ianao dia mety fa rehefa makahaly ianao dia niainga avy amin'ny fialonana zany jereo tsara fa Andriamanitra ny alonany devoly rehefa nalatsaka tetỳ amin'ny tany indray izy dia ny alonany indray tsika olombelona satria mitovy endrika amin'Andriamanitra tandremo fa tena misy ny toetra pakahala azo avy amin'ny izay fialonana izay dia rony ana ny kely mba takatro anisany afaka hoe leo io toetra io raha vao mitady hiditra mbola hiditra ao aminao voalohany dia hoe le ray amin'le toetra an'Andriamanitra fitiavana io ndray atao betsaka io dia leo le izy fa faharoa ihany koa famelan-kelo kara-potoana rehefa mahay mamela helo kara-potoana ianao dia possible tsy mipetraka ao aminao le fakahalana sy le toetra ny devoly zay ry havana miala tsy fa lavalava kely le izy fa dia misaotra indrindra tompoko an'Andriamanitra ny voninahitra alleloia ndao tsika hitsangana sady tehaka mafy andraisantsika ny mpanompon'Andriamanitra ialana tsiny amin'ny fahalavan'ny témoignage tompoko alleloia mafinaritra le témoignage nalava aza tena manome iaina mihitsy ny toroteny amen ndao tsika no fofantanantsika any amin'ny lanitra isotran' Jesosy akasitrao ny mpanao anao fa mendrika ho azy ny fiderana mandrakizay izy ilay tokana mendrika ho amin'ny fiderana fankasitrahana tsy toy izao zay Andriamanitra raha tsy teo ianao asandrato ny tananao any amin'ny lanitra sokafo ny fonao an'Andriamanitra mahita azy mitoetra miseza fiandrianana mahampanjaka azy izy ny mpiazo ao rehetra izao izy ny mpitantana mpandahatra mpamboatra mpanatanteraka ny tsara sy mety ary mendrika ho antsika tsirairay avy izy la izy eritreritray ko ho mandrakizay aoka mifidy rahantsika azy atonga ny fotsika isokatra eto anatriany indray iaino anao zay Andriamanitra tsy maninona zay olona tsanganao hiteny fa ny zavatra azoko antoka dia zao mahazo ny anjarako avy aminao tsy tonga eto Andriamanitra iainy teny mahafinaritra ny sofiko tonga eto andray teny fiainana avy aminao raha teny mpanisiana manaiky atsafidy a Jesosy raha teny mpampaherezana ho velona ny fonoko Jesosy ninonina karazana teny rehetra fa ny fantatro fotsiny natokana avy aminao azy
mety amiko zany Jesosy, mitenenena tokan'androany, miaino ny mpanomponao. Halleluja. Misotra Jesosy. Nao tsika tia tanina mafy be ho an'ny tompo a. Mahazo toerana tompo. Miarabantsika tsirairay avy androany a eto amin'ny fanatrehan'Andriamanitra. Faly be mifankahita aminareo tsirairay avy, misy ny avy any Antsirabe, misy ny eto toerana, misy tsy lavitra fa manodidina eto, misy koa nefa lavidavitra kely fa tonga eto, zava-dehibe a tonga eto sika hiaino an Jesosy. Amen. Ny fotoana zoma hariva moa dia fotoana iainantsika ny atao hoe zoma fanontronana. Ary ny teny androany izay nampitondra ny tompo sy napetraky ny tompo atam-poko dia zao hoe ilay ny fisehoan'ny toepo hotronon'Andriamanitra. Ny fisehoan'ny toepo hotronon'Andriamanitra. Fantatsika tsara fa rehefa manotrona antsika Andriamanitra dia mitazana ny fahaiza-manaontsika. Ilay fidiran'Andriamanitra atsehatra miasa manatanteraka ny sitrapony eo amin'ny fiainan'ny olona anankiray miaina ao anaty fanekena. Zao mantsy ny zavatra mitranga, misy tontolo miandry antsika ao amin'Andriamanitra rehefa tena tsara ny fiombonantsika aminy. Ary ny vesatry ny fahalalantsika ny amin'Andriamanitra dia ampisy fiantraikany lehibe ny fisehoan'Andriamanitra maizy azy eo amin'ny fiainantsika, na eo amin'ny fiainam-panompontsika zany, eo amin'ny fiainatokantranotsika zany, na amin'ny fiainantsika andavanandro zany. Amaritra ihany koa ny lanja sy ny vesatra nanantsika, ampisy fiantraikany amin'ilay atao hoe fipoahana na exploit. Amaritra ny fahafahatsika isy fiantraikany eo amin'ny fiainan'ny hafa rehefa tanteraka tompontsika ny vesatra ny fahalalana zany, ara-piombonana amin'Andriamanitra. Ny apôstôly Paoly dia nilaza amin'ny Efesana 3:7, ny 9:7 ka hatramin'ny 9:20 amin'ny anaran'i Jesosy. Ary ahalala ny fitiavan'i Kristy izay mihoatra noho ny fahalalana mba amenonanareo ho amin'ny fahafenon'Andriamanitra rehetra. Jereo tsara, misy karazam-pahalalana tanteraka izay fahalalana tsara ny amin'i Jesosy. Amaritra ny fahafenontsika, ananantsika fahatsapana ny fahafenon'Andriamanitra rehetra ato anatsika. Zany hoe en plénitude hozy izy ny vazaha, zany hoe tanteraka ao anatsika lay fahatsapana ny fisiny ho fahafenon'Andriamanitra io. Dia hozy izy ny 9:20. Ary ho an'izay mahay manao mihoatra noho ny zavatra rehetra, eny mihoatra lavitra noho izay rehetra angatantsika na heverintsika araka ny hery miasa ato anatsika. Hozy izy ny ten'Andriamanitra hoe Andriamanitra tehiseho aneo zavatra mihoatra noho izay azontsika angatahana, iverina antsika kely, noho izay azontsika heverina, noho izay mety ho fatra takatry ny faniriantsika. Eo amin'ny toerana misy ianao zany, reo no mamaritra ny maha-olombelona anao. Misy ny zavatra takatry ny fihevitrao, misy izay ny vitanao angatahana. Ny fanirianao dia mampirisika anao andohalika, aneo anatren'Andriamanitra ny etaetanao takatry ny fihevitrao zany ny zavatra angatahanao. Teny ianao Tompo, akiniko aminao ty ary fantatro fa vitanao. Fa hozy izy ny ten'Andriamanitra eto, ny lay fisehoana dia mihoatra lavitra noho ny zavatra azontsika angatahana. Zany hoe tsy eo ambany fahefan'ny fifehezan'ny saintsika intsony, kanefa isehoan'Andriamanitra ny fiainantsika. Ary eo miditra ilay atao hoe sekolim-panotronana. Ny fanotronana ny assistance divine dia ny fidiran'Andriamanitra antsehatra mamaly atsika eo amin'ilay dingana mihoatra noho izay azontsika angatahana fahoampon'Andriamanitra ao atsika. Averiko, ny sekolin'ny finoana dia mametraka, fa ny finoana dia fatokina ny zavatra antenaina, fanehoana ny zavatra tsy hita. Ary Jesosy dia milaza, tongava aminao arak'izay irino ny fonao, na koa raha adika, tongava aminao arak'izay inonao. Ny finoana dia fietsehan'ny fatokina n'Andriamanitra, asesiky ny fahatakarana mamelona faniriana ao anaty fa vitan'Andriamanitra zany. Fa eto tsy finoana no ilaina, tsy finoana anetsika an'Andriamanitra anao zavatra no ilaina, fa fahatakarana teraka avy ao anaty fahalalana
ahatonga antsika anana fahatsapana ny fahafenon'Andriamanitra ao anatsika ka ahatonga an'Andriamanitra anivaka tsy andry ny valin'ny faniritsika na ny fahatakaratsika fa Andriamanitra miditra tsetra mamaly atsika mihoatra noho izay atsika angatahana na heverina. Ahoana ny fisehoan'izany pastora? Tsotra le izy. Hitanareo ny fanotronan'Andriamanitra dia Andriamanitra miara-miasa amin'ny fotsika izay misokatra amin'ny fitiavana azy. Rehefa tian'Andriamanitra ianao dia ozy izy ny tenin'Andriamanitra fa izay mbola tsy hitany maso nandrenesiny sofina naniditra tao am-po nizaniza, izany hoe tsy ninony, tsy takatry ny sainy, tsy vitany fangatahana na ny fieviny heverina no efa nomanin'Andriamanitra ho an'iza? Ho an'izay tia azy. Dia ozy izy ny Baiboly eto ary ho an'izay mahay manao mihoatra, izany hoe ny fahaiza manao n'Andriamanitra dia mahay manao mihoatra no ilay zavatra azonao angatahana io, no izay zavatra azonao heverina io, satria ilay hery miasa ao anatinao dia manana fahafahana misambotra zavatra mihoatra lavitra noho izay takatry ny fanirenao. Androany hariva inoko fa raha ao anatinao ty toe-po izay hozarainy ty ary ho tonga etaeta-po ao anatinao ty teraka délivrance le izy, teraka fanafana le izy, ary izy tontolo misokatra ao am-ponao ahafahanao misitraka amin'ny fanotronan'Andriamanitra indray eo amin'ilay dimension tian'Andriamanitra isehoana vaovao eo amin'ny fiainanao eo. Ara-pijika dia zavatra faran'izay tsotra no hoentiko ao anaty fanoarana. Hitanareo ohatrany ahoana le hoe fahafenon'Andriamanitra. Zavatra anankiray rehefa feno dia misy vesatra. Marina zasa tsy marina? Ary ny dikan'le hoe misy vesatra dia misy ifandraisany amin'ny fahafenona lanja. Lanja ny zavatra anankiray dia misy idirany amin'ny fahafenona ao anatiny. Baiboly eto dia milaza hoe amenonantsika amin'ny fahafenon'Andriamanitra rehetra. Zavatra anankiray rehefa tsipinao ohatr'izao iny dia mianjera tsy dia heny loatra satria maivana. Fa ny zavatra anankiray rehefa atsipinao izy ka midona manaitra amin'ny manodidina ohatry ny bomba dia vokatry le vesatra ao anatiny. Ny tena zava-dehibe zany dia ny fiombonantsika amin'ny fanamasina, ny firaisantsika amin'Andriamanitra. Izay le hitondra ny vesatr'Andriamanitra ho ato anatsika. Le vesatr'Andriamanitra io miseho amin'ny endrika anankiroa. Ny fahalalantsika ny eo am-pon'Andriamanitra, vesatra izay. Ny anankiray faharoa, ny fisitrantsika ny fahafenon'Andriamanitra, vesatra izay. Andriamanitra dia goavana. Noho izany tsy ny fahafahantsika miantso mba handre feo, mba hahafahany hafa mitodika alala ny fisehoan'Andriamanitra amin'ny fiainantsika ny zava-dehibe, fa ny fanekentsika ho fenona mba hisy fiantraikany amin'ny manodidina antsika ny fisian'ny fahafenony ato anatintsika. Alleloia! Noho izany rehefa feno vesatra tsika atsipy ohatr'izao dia tonga dia mitodika ho azy no satria misy fipoahana. Ataovy amenina moa fa andraona antsika etrehitra volomborona ny alaina dia tsy pazy hoe tsy reakorona ny totonany azy ary mbola mety afaka adiny firy vao enjery eo amin'ny tany satria maivana. Mitaratasika ohatra izany. Noho izany Andriamanitra dia mampianatra antsika anokatra ny fotsika angetaeta ny fahafenony ho ato anatsika. Mihoatra lavitra noho ny faniritsika ny ho fenony izay zavatra rehetra ilaitsika eo amin'ny fiainana. Rehefa manomboka feno Andriamanitra ny olona anankiray dia azon'Andriamanitra ampiasaina amin'ny fomba tsy takatry ny saina ny fiainan'ny olona io amin'izay fomba tian'Andriamanitra ampiasana azy. Ny olona feno Andriamanitra ihany mora tarihan'Andriamanitra. Izay no mahatonga ny fanamasina nomeny antsika amin'ny fahafenona ho ao anatintsika. Satria rehefa feno ny fanamasina ny ao anatin'ny olona anankiray dia manomboka mora amin'Andriamanitra ny miara-miasa aminy. Satria ny mahatonga n'Andriamanitra mampiditra ny fanahiny ho ao anatinao mialoha amin'ny fotoana hitarihany ianao dia fantany fa zavatra tsy vitanao no hampanaoviny ianao. Allô?
matoa Andriamanitra na mifanany antsika dia fatany fa voafetra ny fahatakaratsika, voafetra ny fahafahantsika manao zavatra. Toy izy Andriamanitra hoe omeko anao ny fanahiko. Rehefa nomeny anao ny fanahiny dia manomboka mameno anao izy, mameno ny ao anatinao izy, manova anao izy mba ho karazan'olona mora asisteny, mora tarihany, mora hotroniny. Zany hoe mahazaka ny zavatra lazain'Andriamanitra, somora tarihan'Andriamanitra ho ao amin'ny programany. Mino amin'ny fitakarivo ity fizany daholo ny olona tonga eto. Ahoana ary fisehony amin'ny Amosa 7:7 hozy izy Baiboly, tsy ho tafaradalina mihitsy ny rora tsy efa nifanaiky. Mila mifanaiky amin'Andriamanitra tsika. Ary izay fanekena amin'Andriamanitra izay dia ny fanekenao manolotra ny ao anatinao ray manontolo ho mpanompo ny sitrapon'Andriamanitra. Ho mpanompo n'inona hoe? Mpanompo ny sitrapon'Andriamanitra. Izay no mahatonga antsika mamantatra ny sitrapony. Mamantatra ny sitrapony mba ahafahantsika miaina ny sitrapony. Dia vokatr'izay isitraka ny sitrapony koa eo amin'ny fiainantsika. Misy zavatra mantsy hompon'Andriamanitra tsy voatery ho takatritsika ao anaty vavaka ilay izy, fa pitsihany amintsika ny ampandehanana ilay izy. Mpanjaka faharoa 7:7 hozy izy amin'ny Baiboly, ary izay sisy amin'ny taranaka Joda dia mbola amaka lalindalina kokoa sady sondrotra amo. Manome endriky ny hazo izy, ny fisondrotan'ny hazo anankiray sy mampijoro azy, ary miantoka ny hatsarana rehetra ety ivelany, dia tsy inona fa ny fakany mamaka lalina ao ambanin'ny tany ao. Ny sekretny zany eo amin'ny hoe mahatonga azy maitso mavana foana, misy zavatra ifandraisany ao ambany ao. Ary arakaraky ny mahelany ijoroan'ilay hazo sy mahantitra azy ny masarotra nongotana azy. Tsika izany dia afaka ny manongotra azo kely eny amoron-dalana hatramin'ny fakany mihitsiny, satria tsy lalina, tsy mamaka loatra. Fa ny hazo lehibe rehetra fantatsika hitatsika maso reny mety efa misy naharitra 30 taona, misy naharitra 70 taona, misy naharitra efa 100 taona azy. Reny hazo ngezabe hitatsika reny dia arakaraky ny petrahany ela dia miamiditra lalina ny fakany. Rehefa jerena ny fakany reny dia lalina misy ary ohatrany efa mila hitovy amin'ny habean'ny trano mihitsiny. Ka ny fatra ny endriky ny avo ny zavatra anankiray dia misy ifandraisany amin'ny alalina ao ambany ao izay amakany mahatonga ny fijoroany tsy ho azo ny rivotra ozongozonina. Mandavaka lalina ny fakany. Na fahavaratra io, na lohataona, ninninona dia zao tsy mifidy fotoana na vanim-potoana le faka, fa mitady tsy mety izy mandra-pahatonga azy any amin'ilay toerana mahafa-po azahoany famatsiana ho azy. Ka Andriamanitra zany dia manome antsika fanoharana amin'ny olona mandeha amin'ny sitrapony sy mangetaheta azy ho toy ny hazo anankiray mamaka tsara mifandray amin'ny tsiro ao ambany ao. Zany hoe sady tsy azo ozongozonina ianao no mijoro tsara amin'ny sitrapon'Andriamanitra ianao, miaina amin'ny volonté parfaiten'Andriamanitra ianao, dia azo antoka ianao fa olona hotronin'Andriamanitra. Ny salamo voalohany, Davida mpanjaka dia niteny salamo voalohany ny 9:1-7, sambatra ny olona izay tsy mandeha eo amin'ny fisainany ratsy fanahy, tsy mijanona eo amin'ny lalana faleha amin'ny mpanota, ary tsy mipetraka eo amin'ny fipetrahan'ny mpaniratsira, fa ny lalan'i Jehovah ny sitrany, eny ny lalany saintsain'ny andro aman'alina. Dia tahaka ny hazo ambolena eo amoron'ny rano velona izy, izay mamoa amin'ny fotoany ary ny raviny koa tsy mba malazo, ary ny asany rehetra dia ataony maninona? Lavorary avokoa. Eto zany ny Baiboly dia milaza hoe tsy mila vanim-potoana na miandry izay hoe ho fotoam-pahavokarana, fa tanteraka foana amin'io azo io ny fahatsarana rehetra tsy misy fahamainana mihitsiny, fa rehefa jerena ny raviny dia maitso foana satria fandray tsy tapaka amin'ny loha ranonaina izy. Tsika zany raha mbola mifandray amin'Andriamanitra, manaiky ombona amin'Andriamanitra, ninninona zavatra lalovantsika eo amin'ny fiainana dia tsy ampiova ny fahatsarana misy eo amin'ny fiainantsika izany, satria azon'Andriamanitra ara-pifandraisana amin'ny mandrakariva ilay fakatsika mifandray aminy sy mifamatotra aminy ao amin'ilay tontolo tsy hita maso ao anaty ao. Mifandray amin'ny famatsian-drano tsy tapaka ilay azo dia maitso lalandava izy. Ko rehefa mifandray lalina amin'Andriamanitra tsika amin'ny fiainantsika, amin'ny fiainam-panahintsika, amin'ny alalan'ny fiainam-bavaka matanjaka tsara, fimbonantsika amin'ny tenin'Andriamanitra, fifandraisantsika amin'ny alalan'ny fanambarana amin'ny sokajiny fatakarana ara-panahy sy fahalalana an'Andriamanitra, amin'ny fanompontsika azy, mampiombona fosy fifandraisana tanteraka amin'Andriamanitra lalina ao anatin'ny sekolintsika mandraindray fampianarana eny angamba entsika ny fijoroan-dralava volombelona teo hoe
tamin'ny alatsinainy ny zavatra no nitranga nandeha ny tenin'Andriamanitra voatsindrona am-po izy dia tsy tsaroka oviana ny tomany farany fa rehefa vangin'Andriamanitra aloha dia mandeha ho azy io zavatra io na za koa aza tsatra zany foana matetika rehefa vangin'Andriamanitra dia eo amin'izay toerana misy eo dia mandeha ho azy le satria manome fahatsapatena ho am-po Andriamanitra dia jereo ane vo ao le etaeta tonga dia misy le taridalana zao atao mba handresena an'izao tsy mareteka ho an'Andriamanitra halleloia raha tena fiainanao marina zany reo dia tsy ahatsapa mihitsy ianao hoe maina na fony zany jereo ane atao anaty baiboly na eo amin'ny fiainan-davanandro ihany koa ny olona tena manaja an'Andriamanitra sy tia azy ninninona tafiotra lalovany dia tafatoetra sy mijoro foana izy jereo Moïse amin'ny Exodosy 3:3-5 anday olona anankiray tsika hijery toe-po sady hoe zany ahoana zany toe-pon'olona anankiray mety amin'ny fanontronana an'Andriamanitra zany Exodosy 3:3-5 fa ho Mosesy taminy raha tsy andeha ny tavanao dia aza mitondra anay hiakatra hiala ty fa manino izy miteny an'izany teteny Mosesy hoe tsy nitsinona mihitsy ny dianay sy ny voyage aleanay raha toka tsy manana ny fanohana ny fanatrehanao zahay iza moa Moïse ametraka kely aminao reo karazan-javatra vitsivitsy izay nampiasan'Andriamanitra ny ty lehilahin'Andriamanitra ty nampisaraka ny ranomasina mena tamin'ny alalan'ny fanotronan'ny Moïse nandeha tany maina ny zanak'Israely ohatry ny aina tao anatin'ny rêve nanofo zany namakivaky ny ranomasina mena nandritry ny alina tafita dolona ny biby fiompona ny olona sy vahoaka be dia be nikatona ny rano erepitatra zareo dia mitazana n'le toerana ny aingana ohatry ny nanonofy hoe rêve ny alina iny sazavanisy nefa tena réalité le izy Mosesy nampiasain'Andriamanitra amina dingana zavatra tsy azo ny saina hoeritreretina izy nahita an'izany hoe Andriamanitra namorona moka avy amin'ny kapohana vovoka tamin'ny tena kapoha amin'ny vovoka tonga dia lasa moka ary zay ninoko fa mahatonga moka manaikitr'olona satria samy amin'ny vovoka no namorona anazy zany hoe vovoka amin'ny fandona zany raha manaikitra anao moka dia ny zavatra niseho dia enio tsara le izy nampiasain'Andriamanitra izy amina karazana miracle loza folo tany Egypta natonga ny farao tena ny teny Andriamanitra rangany Andriamanitra ao firenena ny aiky tamin'ny alala amin'ny fomba an'Andriamanitra olona anankiray manaiky ho fantsipanotrona ny opelan-tanany fa zao anefa ny zavatra nitranga ainy Mosesy mihitsiny nampiavaka ny fomba fampiasan'Andriamanitra azy sy ny fisian'Andriamanitra eo amin'ny fiainany ainy nampiavaka an'ireo tsy nampifangaro an'ireo izy hoe efa to amiko Andriamanitra efa eo izy dia mety foana zay ataoko fa ozy izy Mosesy afa rehefa ianao maniraka anao zavatra fa mbola zavatra hafa mihitsiny rehefa eo amin'ny fiainako ianao tsy mareteka ho an'Andriamanitra inona ny lesona voalohany tsy ho atsika avy amin'ny toe-pony Moïse melohany zavatra rehetra ataontsika dia mila fantatsika aloha hoe ao ve Andriamanitra Mosesy zany dia nanana an'izany fahatsapana zany ninninona zavatra ho ataoko dia mila azoko antoka aloha hoe ao Andriamanitra raha vola fotsiny na zavatra tokana manaraka anao dia anan'olana ianao raha ohatra ka hoe andeha lavitra ho anaty fahombiazana tsy misy ny fanohanan'Andriamanitra zany raha eo ny vola fa ny esorinao Andriamanitra dia tsy misy fiatoana mandrakizay ny zavatra ataonao satria tsy misy antoka ampijoro ny fiainam-panahinao hifanaraka amin'izay fanomezana omen'Andriamanitra anao ny mamaky an'Andriamanitra tsy hanome atsika ny zavatra rehetra fa ny atonga atsika tsy ho voafitaky ny zavatra rehetra tsy ho voafitaky ny fisian'ny zavatra rehetra ka sanatria ampialantsika amin'Andriamanitra aza diny fa Satana ihany koa ny hoe manana varavarana misokatra toy ny varavarany fonja ohatra tsy afaka hiditra ho zany ianao raha tsy misokatra io ina le fonja io misy endrika anankiroa le fonja hita maso fa le fonja tsy hita maso fatorana zay no mahatonga ny tenin'Andriamanitra alefan'Andriamanitra mba ahafahanao mamantatra hoe so dia efa tafiditra ny anaty fonja ianao fatorana tsy fantatrao dia ozy Andriamanitra hoe omeko anao ny fanahy ahafahanao anampy anao amantatra ny fisiany zay fonja mbola mety toerana mangejanao anamora ny fanafahananao tadidio ry havana fa raha isika ny mahita fandrosoana sy fahombiazana amin'ny zavatra ataontsika ohatrany hoe laza tsara fisondrotana arena mahatsiarinao fa tsy tena hoe ao tsara ny fimbonanao amin'Andriamanitra dia zao avitsory aloha ny fifatohana amin'ny zavatra rehetra
mandana mandiny tena dia ataovy izay fomba ahafahanao manam-pahatsapana mialohan'ny fotoana iainganao hiatrenao ny zavatra rehetra hoe miaraka aminao vy Andriamanitra sa tsy ao anatin'ilay izy. Ataovy izay ananantsika aloha antoka fa ao Andriamanitra. Ninona zavatra ataontsika dia mampianatra antsika eto Moïse. Zany ny fahadisoana ataon'ny mpanapaka maro eto ambonin'ny tany. Miara-manomboka miaraka amin'Andriamanitra ihany ao anaty olana. Fa rehefa lasalasa kokoa dia te handeha tsy misy Andriamanitra zany satria zaka ny zava-misy ho tonga hiantehitra amin'ny fisiany zavatra ilaina mitobaka ho toy ny fahafenona fitaka anadinoana n'Andriamanitra. Ina ilay fahajambana? Jamba ny voninahitra, jamba ny fahefana, jamba ny vola makarena. Mingavy anao Mosesy eto, teanaitra izy sala Mosesy. Izy aneka nahita n'Andriamanitra sy ny tanany foana. Nahita ranomasina mena ho izy ny sokatra. Fanjakana manaiky an'Andriamanitra toy ny Farao tena niteny hoe ny Andriamanitra Moïse no Andriamanitra niteny an'izany Farao. Nanaiky Farao hoe tenina le Andriamanitra Mosesy kosa aloha Andriamanitra tsy manam-paharoa mihitsiny. Fa nefa ozy izy Mosesy jereo tsara ny Exodus 7:30-9. Fa inona hoe fa no afantarina fa mahita avy teo masonao za sy ny olonao motsy amin'ny andehananao miaraka aminay va dia voavaka amin'ny firenena rehetra ambony tany zahay dia izao sy ny olonao. Izy tsy nanava tena hoe za miavaka noho ny olona. Fa napiditra ny tenany izy misan'ny olona mila n'Andriamanitra tsy maharety ka ao an'Andriamanitra. Hitanareo le fanetretena, le fanetretena ny Mosesy tsy nampiavaka amin'ny tenany. Ndahoana hiditra lalindalina kokoa tsika ao anatin'le fomba fitenin'ny olona sy firesany amin'Andriamanitra, ny ahalalànao, ny alaliny, ny ao am-pony ara-pifandraisana amin'Andriamanitra. Ahoana ny relation Moïse amin'Andriamanitra? Misy ny marim-paneho-pamantarana fa eo ny fanatrehan'Andriamanitra. Misy mampiavaka an'izany fotoana izany. Ary sainy fa maro ny mihevitena fa rehefa eo ny famantarana rehetra dia tsy ilaina intsony mivavaka fa sy reny porofo efa hitantsika ireny maneho fa miaraka amintsika Andriamanitra. Dia ohatrany misy fahatokiana adaladala zany tafatoetra ao am-po. Ianao ihany manome an'lenao teo eo Andriamanitra satria fantatrao fa teo amin'ny fiainanao ny tanany. Tamin'izay zavatra rehetra nataony teo amin'ny fiainanao tany amin'ny lasa sy nefa hitanao vo eo ary. Betsaka amin'ny olona mahalala an'Andriamanitra miova manjary tsy mijorotsony fa sahirana miaro ny voninahiny, miaro ny hareny, lasa niala tamin'Andriamanitra mifony fa mifikitra tamin'izay zavatra nataon'Andriamanitra teo amin'ny fiainany. Eo indrindra ny mahasamihafa ny fijoroana tsara, maneho izay olona manana fiombonana lalina amin'Andriamanitra sy ny olona nanana an'Andriamanitra fa efa nanomboka niala tamin'Andriamanitra mifony fa mifikitra tamin'ny fanomezan'Andriamanitra. Afaka miditra lalindalina kokoa tsika ao anaty sekoly androany amantaranao toe-poizy le mety amin'Andriamanitra a partir andreo olona izay nisitraka fanotronana ka nahita an'izany fitiava, nahita fity zany teo mason'Andriamanitra. Ozy izy Moïse ny porofom-panehoana ozy izy fa mahita fity eo masonao zahay sy ty fireneny ty ozy izy. Za sy ty fireneny ty sy reto vahoaka reto dia zao ataovy miaraka aminay ny fanatrehanao. Fantany Mosesy mihitsy, Mosesy mahalala fa ny Israely mila fahagagana. Fa mafantso-panehoana ny Mosesy ho an'ny Israely reo faneho-pamantarana satria mbola testamenta taloha. Dia nisy fiankinana tao am-pony Moïse tamin'Andriamanitra izay maneho satria fantany tsara fa tsisy na inona avy aminy izay fomba rehetra nisehon'Andriamanitra teo amin'ny fiainany. Fa na izy koa raha niala ny toloko teo amoron-dranomasina mena dia Andriamanitra niteny taminy fa maninona ianao no mitomany, fa maninona ianao no mitoloko. Teneno amin'ny zanak'Israely mba handroso. Tiako nareo angina hiainao anaty fitsarana izay vao hiady anareo dia teo Andriamanitra nanolo-tsaina azy anotrona anao afahinjiro ny tananao mandrify ny ranomasina. Nanomboka amin'izay ny spectacle satria tonga ny feon'Andriamanitra nanambara ny fomba anehoan'Andriamanitra ny heriny ara-panotronana amoahana ny zanak'Israely. Ny assiste Andriamanitra dia lasa nitantara Davidy amin'ny Salamo 4:100 fa inany manjoanao ranomasina dia nanamaso ianao nahitaka ny zara roa. Zany hoe teto rehefa ohatra ka tsy hitany zanak'Israely tsony ny atao, tsy hitandry Mosesy tsony hoe ahoana ny fomba ivoahany eto amin'ity rano ty dia ozy izy Andriamanitra
Ny fanotronana tsy ny masonao mahita ny alehibe amin'ny problème modikainao hoe ny eo aloha ranomasina, ny ao aoriana Egiptianina manenjika. Tsy izay ny problème ozy izy Andriamanitra tamin'i Moïse. Fa rehefa hanotrona anao satria manaiky angina ianao hanome an'ilay toe-po atao hoe fiadana sy fitsaranao anatin'ny fonao miaraka amin'ny Israely olonao. Dia izao ny zavatra hitranga. Ny ranomasina nasiko maso mahita, ny fisiko eo anoloanao. Zany hoe raha tokony ianao nijery hoe goavana ny olana no ampahitan'Andriamanitra hoe miaraka aminao izy. Zay no mahatonga ny latabatra. Moa izy Jesosy hoe mamelatra latabatra eo i maso ny fahavaloko ianao. Halleluja. Zany hoe asiana mihitsy ny maso ny fahavalo hitazana alala fa manotrona anao Andriamanitra. Dikan'izay ny lala maina atafavoaka ny zanak'Israely dia tsy sidirany amin'ny fahaizany zanak'Israely mamantatra ny fisiany sakana. Fa ny faneken'ny zanak'Israely iaino n'Andriamanitra mpiadarana. Zay ny sekoly tsara indrindra. Sekoly tsara indrindra eo amin'ny fiainana ny fahafahanao mitoetra eo amin'ny toerana anankiray iaino n'Andriamanitra ary misy fiantraikany atao hoe fiadarana ao anatinao zay raha zay n'Andriamanitra aminao. Tsy marety eka ho an'Andriamanitra. Halleluja. Rehefa niadana ny Israely nijoro Andriamanitra. Ty izy Andriamanitra tsy nareo tsony zao no nijery satria ny masonareo tsy mahita ninina amin'izay. Ranomasina tapina tsy afaka mandroso ny hitanareo Egiptianina ao aoriana fa zao ho amboariko ny programme. Apahitako misokatra amin'ny maso ny sakana eo aloha dia zao mandrosonareo avy eo atelin'le problème eo aloha le problème ao aoriana. Sacré beau santarabaya. Voaka amin'izay ny zanak'Israely nyrosoroso ny Egiptianina tao an-tranony. Zany hoe le sakana napatahona tao aoriana vita ihany résolu. Fa tsy tao an-tsainy zanak'Israely ny kajo ay venina toa vita ny afera vozy izy ny zanak'Israely hoe ay ohatr'izay ny nanaovany azy fa zay mbola tsy tamaso reta tsy ndrenesi ny sofina naniditra tao am-po nizaniza nefa nomanina Andriamanitra ho an'izay iza. Jereo masona akekinao aokenao ho tian'Andriamanitra hoe ataovy amen tsara ho an'ny tompo moe. Halleluja. Jereo le izy ohatr' izany ny fisehoan'Andriamanitra foana teo ho fiainan'ity lehilahy atao hoe Moïse ty. Ny olona anankiray zatra misetrasetra-ponoana vokatry ny fahatakarana sy ny fahatra-ponoana izay nomen'Andriamanitra azy araka ny Romana 12:7 matetika ireny zatra mandeha fotsiny amin'izay fahatakarana sy fihetsepo voafaritry ny teny sy ny fahatakarana nanany miatrikady. Fa ny olona anankiray zatra miankina amin'Andriamanitra ohatry ny Moïse mahita zavatra ivelan'ny kajiny dia tia metraka foana hoe non zay tsy andeha raha tsy eo ianao assiste eo zahay. Halleluja. Hitanareo lasa misy fatokina mipetraka eo amin'ny tompo Andriamanitra sy ny mpanompony. Eo indrindra ny mahasamihafa ny fijoroana tsara maneho ny fiombonana lalina amin'Andriamanitra. Voalohany aza vela ho ny toeram-boninahitra ty le fo tena hitako tao ao Moïse. Toeram-boninahitra zany hoe mitariky olona mba hampamantarana izany. Ny fatokindry olona rehetrarehetra amina million be dia be 3 million nentin'i Moïse tena ohatrany hoe tany amin'ny dolo ny mason'ny olona, tany amin'ny fatokin'ny olona. Toeram-boninahitra zany. Vao manomboka tsy hita kely Mosesy dia tadiavina aiza izy teo satria nahoana ohatra matsapa tena vidy zany rehefa tsy eo izy. Nisy toeram-boninahitra nananan'ity lehilahy ty. Fa zao ny zavatra nahavariana taminy ary tia ny lesona tia no menantsika mety ohatr'izay koa tsika eo amin'ny fiainantsika andavanandro. Aza velan'ny toeram-boninahitra sy ny lala hitondran'Andriamanitra anao sakana mahatonga anao anamaivana sy anadino ny fisian'Andriamanitra sy ny lanjan'izany eo amin'ny fiainanao. Rehefa manomboka mitranga eo amin'ny fiainanao le hoe fahamenarana, rehefa manomboka mba misy le namana sakaiza tointoiny hoe atao hoe tafatafy dia manomboka tsy samijoro ianao ny fitiavanao an'Andriamanitra. Menatra mason'ny olona ianao ilaza fa an' Jesosy ianao. Nefa ny zavatra anankiray mahafinaritra ho an'olona anankiray avy an'ny La Réunion izay nanome antsoko
ny fanandrify tamin'iny fotoanantsika ny latsinainy iny teo izy izy na inao le filazan'i Jesosy tamin'ny fanohanany me pasteur hoe misy olona mijoro vavolombelona fanafahan'Andriamanitra tamin'ny alkôla olona tena tavoangy toka mandehandeha io rangahy io vao mitapy ny andro fotsiny dia mamo azy fa tsy mila misotro tsony fantatrareo angamba ny tiako tenenina amin'izava misy olona ohatr'izany rehefa misotro foana dia izao vao avy nandre tenin'Andriamanitra izy dia voatsindrona tampony dia voatsindrona tampony izy dia metsara velatsy aminao ahy ka iaza Andriamanitra any Baiboly miteny hoe azafatra mpitidy vai nataoka fa ko feno ny fanahy hitako hoe ihany tena tsy mety mahatsapa an'izany fa feno ny fanahy zany satria ndraindray a te ameno izay fahabangany eo amin'ny fiainako eo amin'ilay tontolo azo ny tanako tsapaina sy azo ny saiko eritreretina foana rehefa afaka izy tao anatin'ilay fisotroana dia nijoro vavolombelona tao tamin'ny latsinainy hoe nisy olona ohatr' izany nijoro vavolombelona izy dia lera namana eo mpianona toroteny mivantana ohatr'izao fa mihaino mory zareo any alavitra any izao dia vera roa mbola eo amboniny any eo vera anankiroa satria izy zany efa tsy misotro mamitsony fa mba misotro hoe mba mampatanjaka izy hoe mampatanjaka io izy mba mafanafana ny any anaty fa voanaino an'le teny izy tonga dia tsy teherika an'le izy koa hitanareo raha ny zanaka ny mahafaka anao dia afaka tokoa ianao ho avy mantsy ny fotoana tsy maintsy hoe izarako rapitso ao anatin'ny fotoana fandraisana rapitso tena fotoana spesial hoe fa midika inona ny latabatra zay no zaraiko eto rapitso maraina raha zay no tonga aloha ihany amen alleloia fa tena ho sarobidy aminao reo fanoharana rehetra omeny baiboly mikasika momba an'ireo atsipiri-panoharana hoentiny teny anova amin'ny fiainanao tena hoe iombona amin'ny fanamasina tanteraka tena nahitany Moiza hoe verina kentsika ny alehibean'ny fitiavanao an'Andriamanitra dia mampitombo ny toe-po mpiankinanao aminy tanteraka hozy izy Moiza tsy vitako ny atoko raha tsy eo ianao aiza no alehako raha tsisy ianao ndao tsika ijery lehilahy anankiray mampidiriko kely ny tsefatsefany eny fa iverintsika rehefa avy eo Moiza Davida no anarany Davida dia tsy nisaina azo mpanjaka mihitsy fa nietrehitra foana izy hoe mpiady tsotra kely eny ohatrany hoe mpiady tsotra kely tany anaty ala ary tany ampiandrasan'ondro moa no nahitany exploit voalohany Berasiliona no nyvonondra sendra saika anafika ny ondry ny rainy zay voalaza amin'ny boky mpanao salamo fa nanadino azy ny raiko nanadino aho izy izy ny reniko nahatsiaro aho tsy nahatsiaro aho fa ianao izy rehefa ndresaka tamin'Andriamanitra izy tsy misy zany fandresena ny men'Andriamanitra azy zany ka natao no fanamperana ny Davida na tonga azy nankalaza fatratra ny fomba nampiasan'Andriamanitra azy Andriamanitra nefa ny amin'io fotoana io tsy hoe ny anjara voatendro an'i Davida dia hoe mpiady mahery vaika ho an'i Israely tsy zay le izy fa hozy izy ny baiboly Andriamanitra efa misaina ny Davida ho mpanapaka ny lovany azonao fetaka le izy ny fanomboana teny ampiandrasan'ondry fa ny fiafarana ny anaty palais tsy mareteka ho an'Andriamanitra io Andriamanitra miona aminao ao anaty désert androany io ane io le omenao voninahitra io ao anaty ady manjo mampandresanao io efa misaina lapa sy palais ho anao izy raha ilay Andriamanitra mahitanao tany anefitra no ataoko hoe mahery sy mahavita nitondranao any anaty palais dia teteny aminao aza manao adaladala manilika azy atakalo ny afo zany na ampirafy en'Andriamanitra amin'ny zavatra hafa ampioreny tanteraka ao amin'i Jesosy ny fonao tamin'i Davida niona tamin'i Saoly hiatika Goliata dia hozy izy Saoly za mpanjaka manana fiarovana mafy be mihitsy ary fitaovam-piadiana tsy lahitra ny sapatra Goliata fa fanina fotsiny lorangamy voalohany ianjeran'ilay izy fa tena enjana be ny protection dia hozy izy Davida hoe manaja anao mame voninahitra anao ary mpanjaka Saoly aleo ampiasa an'izay efa nahazahatrahatra amin'izay miaraka aminy tsy tonga eto amantsy ho amin'ny antony ara-tafika fa tonga any eo ny fiatraikan'ny intimité-ako amin'Andriamanitra ninona zany problème mitranga eo dia lasa témoignage na vavolombelona anehoana fotsiny
ny kalitao an'ny intimité misy eo aminao sy Andriamanitra. Tiako ho fantatsika efa amin'izao ny faran'izao Andriamanitra dia manangana n'olona tsy ao anaty lisitry ny hoe mety amin'izao tontolo izao mihitsy. Raha izao tontolo izao mahita dia hoe critère mety mahafinaritra. Fa olona tsy ao anaty critère ohatran'ny Davida mihitsiny eo amin'ilay dingana maha olombelona matetika ny fidian'Andriamanitra satria Andriamanitra tsy mifidy kapasité, pahalalana sy fahendrena sy fahaiza-manao fa Andriamanitra mijery fo miombona sy mana intimité aminy. Zay olon zay no ho fidiana Andriamanitra vokatry ny intimité misy eo aminy sy ny tompo. Ary indrindrindrindra ny fananany fahatokina sy fiankina loatra amin'Andriamanitra dia ampijoro an'Andriamanitra anao zavatra exceptionnel amin'ny analany. Tsy mare tiaka ao an'Andriamanitra. Ianao ne zany olona lazaiko zany. Ianao zany olona zany. Ny olona hatra miteny io koa ve dia ho possible. Zao tontolo zao milaza mba tena anana io ady atrehanao io zany tiako tenenina. Ny fandresena matetika hitako ato anaty Baiboly dia tsy eny tanan'ny olona tadiavin'ny olona fa mety aminy. Fa eny ampelantanan'ny olona zay tadiavin'Andriamanitra fa mety aminy. Rehefa Andriamanitra no mijery hoe mety aminy ianao dia tsy zavatra tsy mety zany amin'ny fisianao satria izy ny apetiny zavatra rehetra amin'ny alalanao. Tsy marety kao an'Andriamanitra. Halleloja. Zany na tonga amin'ny Filistina ny tonga tamin'ny Goliata satria ny critère rehetra ny ilaina tao amin'ny Goliata daholo. Lavaranjanana mihoatra noho ny olona be sabatra efa zatady. Nangovotra tamin'ny Saoly, tamin'ny Saoly mpanjaka. Fosy izy Andriamanitra tsy eo ampelantanan'izay verinareo fa tokony ho derainareo mihitsy ny amoahako ny Israely tsy ho babon'ny Filistina fa le 17 taona mena volo kely avy any amin'izay misy azy any. Halleloja. Oloolo baribary maso fa voaositra kosa aloha. Attention. Halleloja. Ndrehetra mietrehitra hoe impossible aminao ny andavon'io fa ozy izy Andriamanitra zay fijerin'ny olona zay indrindra no ilaiko antsoina amin'ny fomba fisainan'ny olona anehoana fa misy olona rehefa tsara intimité amin'Andriamanitra anehoana ny herin'Andriamanitra zao tontolo zao very-hevitra fa Andriamanitra moka. Halleloja. Ny fandresena tsy eny tanan'ny olona tadiavin'ny olona sy mety amin'ny olona fa eny tanan'ny olona tadiavin'Andriamanitra sy mety amin'Andriamanitra. Raha manaiky tsika olona matoky hijoro amin'ny fotoana rehetra tena anitsy ny toe-pontsika iaina amin'ny fahamarinana. Andao tsika hitretra 70 taona zay tsika manompo an'Andriamanitra dia anao sinema miaraka amin'Andriamanitra eto foana. Misy zavatra anankiray fantatrao fa tsy tian'Andriamanitra fa ataonao foana. Tsy fandanimpotoana apetranao misy izy io mafana fotsiny io. Tsy tian'Andriamanitra zay ho raisina aminao satria eo amin'ilay fotoana teny ilany miseho ndray ilay toetra. Zay no mahatonga milaza fa mifanompoana tsy miankina amin'ny fahavitriana anao zay zavatra mpanaovin'Andriamanitra. Fa misy fiantraikany lehibe indrindra eo amin'ny fiainan'ny olona manaiky ho volavolain'Andriamanitra sy amboarin'Andriamanitra eo amin'ilay endrik'olona mety aminy. Zany hoe io endrika ivelany io efa ravy. Andriamanitra tsy mandray ny endrika ivelany io tsony. Tsy ny fahatsaranao ity ivelany tanjon'Andriamanitra fa ny anovanao ao anaty ho karazan'olona ho vaina eo ivelany amin'ny fotoana iverenany. Tsy mareteka. Hitanareo ny fitovian'endrika amin'ny zanany no antoka lehibe anovananao hitovy endrika amin'ny zanany amin'ny fotoana iverenany. Raha iseho izy dia ho tahaka azy. Tovy amen. Tovy amen tsara ho an'ny Tompo. Ka le izy tsotra ny zavatra tiany Tompo ho zaraina amintsika androany. Afaka ve ianao ho karazan'olona anankiray manome lanja ny fanatrehany ho ambony lavitra sy mihoatra ny zavatra rehetra. Andriamanitra dia manana zavatra maro mbola tsy naseho eto ambonin'ny tany. Fa tehiriziny le izy ho an'ny olona tia azy. Tena tia azy. Tsy izay milaza fa tia azy eo imolony fa zay tena tia azy amin'ny fony manontolo. Matthieu 15:8 ozy izy ny Baiboly. Jesosy mihitsy ny teny io. Zaho ty ozy izy ny tonga amin'ilay fiteny hoe ty fireneny ty manaja eo ambolony fa ny fony manalavitra. Hitan'Andriamanitra zany raha mifotsika manalavitra azy. Hitany io. Kanefa mivavantsika milaza fa tia azy. Fa ny Korintianina voalohany 2:7 kosa tonga dia mazava be ny tenin'Andriamanitra fa zay mbola tsy hitany maso nandrenesiny sofina naniditra tao am-pony iza n'iza nefa ny manan'Andriamanitra ho an'izay tia azy. Ho avy ny andro tsy mila hoe croisade be
fa eo amina toerana anankiray fotsiny tonga dia misy fananganana mitranga eo, misy fanafahana miseho azy eo, misy fanasitranana tonga dia mikorina eo. Rehefa mety amin'Andriamanitra ianao ka hotroniny ny présence anao fotsiny tonga dia afaka ampiasan'Andriamanitra ny fahefany sy ny heriny, zay le hoe setra mihoatra noho ny fahatakaranao no ampiasany ianao ka ny vidy ny fandehananao sy ny fanekenao iombona lalina amin'Andriamanitra dia sarobidy amin'ny tompo ary tsy horaraka tany mandrakizay. Afaka itentsika amin'ny fotoana anankiray amin'izany fotoana izany, tompo misaotra anao fa nitaha loatra ianao amin'ny fahefana, amin'ny voninahitra, amin'ny ady, amin'ny fanapahana. Amin'izao no menao, mety afaka miteny an'izany ianao, menao trano, menao vola, menao influence, tsy menao fanapahana, menao tsy mitovy tamin'ny 20 taona lasa intsony. Afaka miteny an'izany ianao. Fa zao tompo, ny fisin'ireo tsy ampiovany fitiavako anao. Tsy anaisitra na kely akory aza ny fanekeko anao. Tsy anakery hanova ny zavatra rehetra ananako satria tiako ianao. Afaka miova ny akanjoko fa tsy miova ny fiakofako. Afaka miova ny statueko fa ilay izaho eo anatrehanao dia ilay nahitanao aho tao an-kiboniny ihany satria ianao rery no mandrakizay amiko Andriamanitra. Asa vela isy zavatra hanovanao eny an-dalana hitondra an'Andriamanitra ninona fahalebiazana sy dingan'ny fahatsarana iseholy eo amin'ny fiainanao aza mampifangaro an'lendriky ny fahatsarana ka mpiditra ny fonao iraikitra sy akafiany zany eo amin'ilay toerana hitondrany ianao. Mizavatra tsara ho fantatra. Andriamanitra rehefa manandra sy mitondra anao any amin'ny toerana avy dia mijery izy hoe iza no menao voninahitra, iza ny tianao. Maro ny olona rehefa mivavaka amin'ny voalohany dia milaza Jesosy hoe taio fa ny hoavy ny fanjakanao rehetra dia ataoviko tena vitako tomombana tsara amin'ny alalan'ny fanompoko anao. Ny tombontsoa rehetra ao anatin'izao zavatra hitahinao azy ao dia ho anao Andriamanitra. Ozy Andriamanitra ho ampidiriko isan'ny olona tena manatombony sy manan-katao eto amin'ity zao tontolo zao ity mihitsy ianao satria tena mety be amin'ny fanjakako izany toe-ponao zany. Rehefa tonga teo amin'ilay fiainana, teo amin'ilay toerana amin'izay ianao, adinonao daholo ny zavatra rehetra zay ny fanekenao tamin'Andriamanitra, adininao. Fa variny ianao mikarakara zavatra hafa akoatra izay zavatra tian'Andriamanitra kinina aminao. Mila miverina mivavaka toy le 12 taona voalohany lasa ianao no fanenanareo taminy. Avitsoro mihitsy aloha ny zavatra rehetra fa tsy koa ny ilain'Andriamanitra. Nao ny antsika isainy tsy tia tany ity ny ilain'Andriamanitra amintsika. Tsy ianao mpamafy be ato amin'ity iraky ity, tsy hoe tsy ilaina akory ny famafazanao fa tsy zany ny fanaperana amin'Andriamanitra, tsy vola ny fanaperana ato. Ary joroko eto foana zany isaky mitory teny. Tsy hoe tsy ilaina vola zao tsika soranan'Andriamanitra fa hanina radio eto Antananarivo. Amen. Dia afaka fotoana foky io hanana efa azo koa ny lisansa ho anatsira be miafa mo mafo an'Andriamanitra. Zany hoe hitatra ny fanjakan'Andriamanitra zany. Afaka niseho foana zany amin'ny fotoana arakaraky ny androsotsika. Mety zay nifalin'ny hafa teo alohantsika dia mba zao tsika vao misantatra an'izany satria tiatsika mamonjy fanafoana isan'andro any an-dakirany mitondra ny tenin'Andriamanitra fa tsy ampiovany ininina zany. Ny sarja tsy mety ho plus zany ato. Isaky misy zavatra kely tonga dia fanjakan'Andriamanitra satria nahoana fantatro enoy fantatro fa tsy tia tany tia ny fanaperana. Tiako rehefa mba ho avy ny fotoana iombonako amin'ny raiko amin'ny mandrakizay itsika izy hitsena eny amin'ny raha ho any lanitra hoe tena mission accomplie sady mahatoky ianao midira ry mpanompo mahatoky ozy izy Andriamanitra zay dia anao ve io le mahatoky io ny tsy Andriamanitra ny teny hoe dia tapina amin'ny masony tamin'ity satria hitako kosa ny fahavoazanao Andriamanitra tsy Andriamanitra ny sentiment. Jerena ianao rehefa hiala eto tany ianao tsy tia tany zay ny teneniko hoe tsy tia tany ty mihitsy ny fanaperana ka tokony hanova ny fotsika tsy hijoro amin'izay programa ilan'Andriamanitra tsika. Mandalo zao tontolo zao sy ny filana fa zay manao ny sitrapon'Andriamanitra maritra mandrakizay tia tany ty ozy izy Andriamanitra ho le vonona amin'ny afo. Noho izany raha eto ny fifatoanao ka tavela sy miraikitra eto ny fonao tena mifonona aminao zay mandohalika fa baibay ianao zay mahatonga anay manaitra
teny mbola misy fotoana hoe ndo iaraky ompipo tena pirehitra amin'ny fanjakan'Andriamanitra andeha amin'ny fitiava tsy marety eka ho an'Andriamanitra amin'ny fatokiny tsisy fanerena tsisy fanentana tsisy fivampo ny fonao miorina sy sitrapon'Andriamanitra tanteraka amin'ny fiainanao ny zava-dehibe aminay satria ny raha zay ampiavana anao amin'Andriamanitra aloha le alimbavaka nangatanao misy fotoana no alimbavaka mihitsy mba hatonga ny sitrapon'Andriamanitra tanteraka eo amin'ny fiainako mila miverina ianao mila antom-pisiana ao anaty fiankofana sy fivavahana matsiaro ny fomba rehetra sy ny fotoana rehetra ny fampiresahanao taminy tiako fantatrao fa zay fahazonao avy amin'Andriamanitra androany dia tsy ny rehetra eo ampelantanano anao mila fantatsika izay ny zavatra rehetra misy eo ampelantanantsika androany dia une partie fotsiny ao anatin'ny zavatra rehetra zay mbola eny ampelantanano anao ninninona valeur an'izany dia zay ny fahamarinana aza velanovanao mihitsy ninninina aloha mba afahanao misitraka ny zavatra rehetra avy aminy ho avy ny andro tsy ny fahendrenao tsony no atonga anao hotariany tsy hoe ao anatin'ilay fahendrena sy bitsika hoe endry be anao fa ny fiakofanao fotsiny dia ampiandaminan'Andriamanitra ny zavatra rehetra hitanareo ny Isaia 27:7 ozy izy ny tenin'Andriamanitra ndao ny resika Isaia 27:7 fa Jehovah Tompo no amonjy ahy ka dia tsy resikenatra rehefa no amafisiko tahaka ny afo vato ny tavako ka fantatro fa tsy homenatra jereo ne zany teny zany misy ny tontolo mampifandray antsika ara-pifatohana amin'Andriamanitra ary inona zavatra mitranga manoloana antsika dia mahafantatra tsika hoe tsy homenatra satria mandroso miaraka aminy mampifandray ny enatra amin'ny faharavana eto ny tenin'Andriamanitra sy mametraka kosa ny voninahitra eo anatin'ny fandrosoantsika mila miady tsika amin'ny toe-tsaina hoe efa tonga amin'ny tanjona ilaina misy fotoana tsika ty zany anisan'ny toe-po anankiray mila tena jereny mpino tsara mila miady tsika amin'ilay toe-tsaina hoe efa tonga eo midingana farany mila fahasoavana mihitsy tsika indraindray manohatra an'izay toe-tsaina izay ao anatsika hoe tonga sahady déjà arrivé tonga amin'izao ositra zao ahako tratrako ilay fahasoavana sala amin'izao tonga amin'ilay dingana raha-panambarana miavaka mihitsy ahy zao satria zay mbola tsy nomen'Andriamanitra ny olona nomeny ahy manano zavatra tonga président tonga sénateur député gouverneur PDG ny toe-tsaina sala amin'izany dia manimba kristianina be dehibe ary za teteny amintsika fa n'Andriamanitra no anontaniana tsy mbola resaka amin'i Jesosy korytsika fa tonga dia ho valimy Paoly mangingina ianao amin'izao fotoana itenenako zao so sady Paoly dia efa maly ianao Filipianina 2:7 ka hatramin'ny 7:10 tsy toy ny efa nahazo sahady ana efa tanteraka sahady fa miezaka hiazona zay niazona ny Jesosy ry rahalahy tsy mbola ataoko fa efa nahazo ny tenako fa zavatra iray aloha no ataoko manadino zay zavatra oriana ka miezaka manatratra zay zavatra eo aloha tiava mafy be ho an'Andriamanitra azafady eny ene mandroso aho toy ny olona tsy manana ninninina tahaka n'izay hitarafan'ny olona ianao zany rehefa misy olona manatona anao dia be dehibe ny tehiteny hoe ianao aloha tena zavatra ianao tena manomboka miditra amin'izay reny le fahavalo-mpandokanao reny ololoatranao zao ve ozy izy Paoly ohatrany tsy mbola nahazo ninninina fa miezaka manatratra zay ho an-tanany mbola misy zavatra be dehibe tsy hitako fa tiako mbola hisehony eo amin'ny fiainako noho izany tsy ataoko fanamperina zay zavatra hitako androany fa ndroso anety tena bebe kokoa mba ahafahako misitraka n'le mihoatra raha pitsy tsy mareteka ao an'Andriamanitra ny fahafampo amin'izay efa zavatra nomen'Andriamanitra anao dia tsy hampandroso anao ary tsy hitahiry ny fanoloran-tenanao io no navoan'ny Losifera tonga tao an-danitra izy satria hitany hoe fa tena feny be le fitiavan'Andriamanitra azy dia te hitovy amin'Andriamanitra amin'izay satria te ho tonga any amin'le arrivé izy ny fakanafiany fampiasan'Andriamanitra sy ny fanomezany dia mety animba ihany koa sy hamily lalina anao tsy hahita mihoatra intsony fa hikatso hatreo amin'izay nahitanao azy ho fanamperana amin'izay ny fisehony aminao mila mailo ianao fa ny misy ny toerana misy ianao zay heveranao hoe fanamperana io dia tsy afaka hihoatra ntsony ianao fa eo amin'ilay toerana lalànao fa mbola kely ianao dia eo ny fotoana mbola hitombony fisehony atongavan'ilay endriky ny fahalebiazana tia hisehony amin'ny alalanao ary mila fantatsika fa hitoerana misy ianao dia misy olona
mbola eo ambany teo eo amin'ny toerana sy faniriana amin'izay misy ianao androany noho izany eny an-dalana misoran'Andriamanitra ihany koa mandra-pahatonga anao ny amin'ilay dingana goavana tian'Andriamanitra hitondrananao. Zay ny mahasarobidy amin'ny fiainam-pisaorana ho mihoatra lavitra noho ny fiainam-pangatahana. Zay omen'Andriamanitra anao an'io dia tsy ny rehetra eny an-tanany fa mandrosoa ianao amin'ny fanetretena tsara. Dingany tsiray avy dia fitsapana idirana amin'ny dingana manaraka. Zany no maharatsy ny doka flatterie. Ny sekoly dia toerana itsilalaovanao sy ibotsobotsonanao ny sekoly. Anehoana fa zavatra ianao. Fa ny sekoly dia manofana anao isan'ny olona ho afaka examen amin'ny fotoana isehoan'ny ady. Gideona zao rehefa nitsokanjomara tonga dia 33 000 ao boky ny mpitsara jereo mpitsara toko fafito ny andininy fadimika hatramy andininy fafito 33 000 ny namaly ny antso. Fizy 33 000 reo tsisy ny ilaina na ray ara tsisy ny ilaina aloha izy rehetra rehetra fa nandalo test anankiroa tsy nilaina amin'ny 22 000 avy eo indray nandalo rano toy izy Andriamanitra hoe testeo amin'ny rano amin'izay fa zay tafavoaka amin'io rano amin'izay no hiaraka aminao ary reny nomeko fandresena hiaraka aminao. Andriamanitra zany tsy mentehitra amin'isa hoe be deabe ry zareo na ohatry ny vitsika aza zany ny Midianita tsy problème amin'Andriamanitra fa firy le vitsy vonona. Mila voatahiry ny vision anao amin'le vision tian'Andriamanitra ho hitanao sy ao anatinao sy napetraka eny ao am-ponao. Jereo ozy izy ny ten'Andriamanitra vakitsika. Ary Jehova tamin'ny Gideona ny 300 lahy izay nilelaka rano ary dia nampidiny Gideona eo amin'ny rano ny olona. Ary Jehova taminy izay rehetra milelaka rano amin'ny lelany tahaka ny filelaky ny alika dia atokany. Ary izay mandoalika kosa isotro dia atokany koa. Ary 300 lahy no isan'izay nanainga ny tanany tamin'ny vavany ka nilelaka fa ny olona sisa rehetra dia nandoalika ny sotro rano. Dia ny andininy fafito. Ary Jehova tamin'ny Gideona ny 300 lahy izay milelaka rano no amonjeko anareo ka nilorako ny Midiana eo an-tananao fa aoka ny olona sisa rehetra samody any amin'ny fonenany avy. Le retsy sivana manal 300 lahy. Ay. Inona ny tenin'Andriamanitra olazaina? Andriamanitra tsy mitady be tsy anyrofana fiain'ny fahavononana fa mifantoka amina vision vitsy anisy omen'Andriamanitra mpandresena ny maro. Ahoana fiseho an'ilay izy? Rehefa nijery alika misotro rano ianao dia zao sady manatra an'izao ny masony hoe ohatrany mailimay izy satria tsy fanaperana le rano. Zao ny tiany Baiboly ho tenenina ohatrany le vision ho any amin'izay tanjona tiana andehanana iny ny tian'Andriamanitra nanan'le olona eo ampisotroana rano fa tsy hoe fa nangetaheta zay fa dia andaraka sotro ohatrany hoe fitsarana zany le rano hoe passage fa tsy arrivé. Azonao rehefa ny tiako tenenina no zany misy zavatra apetraka ao eo anoloana mba hahatonga amin'ny fifantohanao tsy voahelingelina izay fitsarana rehetra ivelona ny fifantohana ilan'Andriamanitra anao. Toy izy Andriamanitra ro ihany ny tafavoaka fa reto aminy reto averena teto zany ozy Andriamanitra teto amin'ny rano zany no fanaperana taminy dia averena reo asa mody any dia misy ny teniny teo hoe fa ahoana tsy zao mihitsy mifanarana. Zay aloha ny tenin'Andriamanitra miavaka atao anaty fisotroana rano fotsiny reto ny lelaka ohatry ny alika reto ny mandeha fanareo ny sotro ohatry ny ondry mandeha namody. Alleluia. Tsy niala tany an-trano ianao isotro rano fandresy Midianita. Noho izany raha vao teo amin'ny rano ianao no nitsahatra mandana mody satria tsy fantoka amin'ny ady amin'ny Midianita mihitsy ianao. Zay ny mahatonga amin'ny vision tsy maintsy apetraka ao soratanao am-ponao Habakoka toko 2 ny andininy 2 ka hatramin'ny andininy 7. Alleluia. Habakoka toko 2 ny andininy 2 ka hatramin'ny andininy 7 dia maranako. Amen. Lea Jehova ka nanao hoe soratiny fahitana ka atao velona tsara ny soratra eo amin'ny fafana mba ho azon'ny mpiazakazako vakiana na mba hiazakazan'izay mamaky azy. Fa ny fahitana dia mbola amin'ny fotoan'andro ary nikendry ny farany izy ka tsy ho diso. Eny na dia mitarehetrehitra azy izy andraso ihany ho avy tokoa izy ka tsy hijanona. Amen. Zany ianao eny an-dalana mila manana vision voafaritra tsara
eny ampandehanana mba tonga anao ho karazan'olona tsy ho voasaringotry ny familin-dalana ara-pifatohany eny an-dalana hitanao Andriamanitra. Amen sa tsy amen? Ny fisokafantsika ara-panambarana koa dia nampy antsika tsara amin'ny lalana fahantsika misitraka fanondronana anatin'ny toepo mpiatrehana ny zavatra rehetra ilainy Andriamanitra antsika eto amin'ity tany ity sy ny anoanantsika ny lanitra antsika mandrakizay. Amen. Petraom-ponao foana fa ny voalohany ao anatinao dia ny fanjakany. Tsy tonga eto hinan-kanina hiteraka anana ny zavatra rehetra anao izay tokony ataoko fa ny tany lalovana fa tsy toerana mandrakizay. Tsika tsy afaka ny teny mihitsy ny hoe fanaperana ny tany. Betsaka ny olona manana ny zavatra rehetra fa tsy manam-piadanana. Maro no afaka anana izay zavatra tadiavina mbola eto amin'ity tany ity amin'ny fomba rehetra fa ny fitsarana tsy ao anatin'ny fony. Ny antoky ny lanitra tsy miankina amin'ny habetsahany zavatra nanana na io haitsika io aza. Misy olona ny ilan'Andriamanitra azy ny pasazony eto tany mandritry ny 10 taona fotsiny, tapitra ny 10 taona dia maty izy. Misy voateraka ara dia lasa, misy any ambohaka dia miala. Fa ny sorana an'Andriamanitra isan'ny velonainy ianao androany, mbola afaka manapa-kevitra ny amin'ny mandrakizay ianao. Mandrakizay dia ilay tontolo tsy manam-pahatam-perana iarahantsika amin'Andriamanitra. Izay nilazan'i Jesosy hoe aza malahelo ny fonareo. Minoa an'Andriamanitra dia minoa akoho. Ao an-trano ndraiky misy fitoerana maro raha tsy izany dia efa nilaza taminareo fa andeha amboatra fitoerana ho anareo. Mission ny mahalelanao sy mahavehivavy anao eto ambonin'ny tany. Mety men'Andriamanitra taranaka ianao fa izay nateraka koa tsy ianao fa n'Andriamanitra koa. Izany hoe tombontsoan'ny olona anankiray no afaka amoaka olona anankiray sy ampijoro ny olona anankiray eo amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Mission ny atongavanao eto ambonin'ny tany. Ny olona anankiray niteraka vatana fa tsy niteraka fanahy. Noho izany ny fanahy sarobidy amin'Andriamanitra. Zay no antony fiantohana ara-panahy amin'ny alalan'ny fisianao mba ho fantsopammonjena ny hafa ao an-tokantrano aloha Jerosalema, Jodia, Samaria, voatrany afaran'ny tany. Noho izany asio fifehezana ao anatin'ny fo hijoroana ao an'Andriamanitra. Fa rehefa tena feno firaisana amin'Andriamanitra ianao dia hotronin'Andriamanitra amin'izay. Atsangano hoe ny-tanan'izay olona tena mangetaheta amin'ny fanotronan'Andriamanitra. Atsangano hoe amin'ny toerana misy ianao no tsy kivavaka amin'ny fotsika manontolo. Mosesy Andriamanitra dia nahatsapy izy hoe tsinitsinina ireo endrika rehetra nampiasanao azy raha oharina amin'ny fahatsapany eo am-po fa miaraka aminy ianao. Fifaliana ho an'izay rehetra niaraka taminao, mahatsiaro Jesosy fa eo amin'ny fiainana ianao miaraka aminy. Izay koa mangetahentana izany amin'ny fotoana rehetra. Tianay ho any amin'izay misy ianao ny misy anay. Ary eo amin'izay toerana misy anay dia misy ianao koa. Ary ianao mihitsy nefa nyteny hoe hidina ao aminy dia onona sy toetra ao aminy. Vavaka ho an-tsiray avy izay tonga eto anao ny arivo. Manonona ny fitsaran'ny tompo ho ao anatinao amin'ny anaran'i Jesosy. Raiso izany amin'ity takarivo ity. Mandombo misaora azy amin'ny fonao manontolo ho fofany amin'ny lanitra ny tananao. Aza miala fa rehefa avy eo mbola hivavaka ho anao iantso fotsiny ny filazana sy ndrehetra mahazo toerana tompoko vetivety. Anao kotsika ny fanatitra ho an'Andriamanitra. Alleluia. Tay Jesosy tsika rehetra misaotra an'Andriamanitra ny amin'ny famanginy atsika tsy tapaka eto amin'ity toerana ity programmatsika amin'ireny fanatazany ireny dia ataovy ao ny ampahafolo-karena, ny fanatitra, ny sakrifisy izay ataonao an'Andriamanitra amin'ity androany ity satria ny tenin'Andriamanitra hoe aoka tsy siseho foana eo anatrehako tsy mitondra fanatitra. Makasitrahan'Andriamanitra amin'izay nataony. Programmatsika rapitsotsika miverina somatsara eto amin'ity toerana ity miaraka manome voninahitra an'Andriamanitra amin'ny fotoanan'ny communion rapitso maraina amin'ny 7 ka hatramin'ny 9 sasany eo tsika mirava. Alleluia. Dia tongava miaraka amin'ny etaeta hifankahita amin'Andriamanitra ianao ao anatin'izany fotoana izany. Programma amin'ny herinandro tsisy miova tahaka ny efa mahazatra ireo programman'ny sekoly anasana antsika rehetra izany fotoana izany etsy amin'ny Shoprite ao amin'ny rihana faharoa anasana antsika rehetra latsinainy, talata, alarobia isaky ny amin'ny 7 ka hatramin'ny 8 sasany dia tongava fa
teo zao nizy vavolombelona enitsika tsara hoe nandray teny tao anatin'ny sekoly a dia nandrayko fivaom-piainana tao anatin'izany a dia zany no anasanantsika rehetra hoe sarobidy ireo fotoan'ireo ary matoa mbola men'ny tompony fafahana fahatsika miatrika n'izany fotoana izany dia mbola misy zavatra tiany jesosy omena sy ampitaina foana koa amin'ny alalan'ny mpanompony a dia raiso ny anjaranao anatin'izany fotoana izany ny programantsika amin'ny herin'ny androany a miverina somatsara ety anytsika manome voninahitra an'Andriamanitra amin'ny fotoana tahaka an'izao a hitahin'Andriamanitra manokana antsika misy filazana manokana ty mba zaraina amintsika rehetra ho an'izay rehetra mety liana manam-pahasoavana ao anatin'izany a dia misy fitaizana zaza kamboty a dia mba manao antso eto amintsika izy a amin'izao fotoana fidiran'ny mpianatra izao a ho anao izay mety manam-pahasoavana ka mety hoe mba afaka manome kahe na karazana fitaovam-pianarana zany ho an'izany ankizy ao amina fitaizana zaza kamboty zany a dia iantsonantsika rehetra rapitso ao arinan'ny fotoana rapitso zany dia afaka miresaka amin'ny pasteur sandratra ianao a raha mety misy fafahana afaka ny ataonao ao anatin'izany ho fanampianan'izany fitaizana zaza kamboty zany tahin'Andriamanitra tsika rehetra ao arinan'ny fotoana ya tonga dia fitaovana zany le omena fa tsy voly mba tonga dia hoe kahe na stylo na zay zavatra azonao atao anatin'izany ankoatran'izay moa zany dia voninahitra an'Andriamanitra fa dia miazakazaka ny fanompoantsika dia araka nambarany mpanompon'Andriamanitra teo hoe isokatra tsy ho ela ny radio eto Antananarivo a efa ao ampelantananao ny taratasy a takizay koa ny any Antsirabe a fa dia tsika rehetra mino fa ianao koa manam-pahasoavana ao anatin'izany satria mety misy olona zao tsy afaky ny anaraka amin'ny internet izy amin'ny Facebook a amin'ny radio ary enitsika kapa ny vavolombelona fa ny radio any Amazanga zany dia tena anaovan'Andriamanitra zava-mahagaga satria be dia be ny olona tahin'Andriamanitra ao anatin'izany manasanao hitsangana injiro telo ny tananao dia dao hivavaka ao amin'ny fanatritsika ray masina amin'ny anaran'i Jesosy misaotra makasitraka ny amin'ny famindrapo ny fitiavana ny amin'ny fahasoavanao tsiritra eo amin'ny fiainany tsiraray avy ary na dia inerinandro lasa iny dia atsiarovana izany hoe ny tananao eo amin'ny fiainanay misaotra ndreto izay miverina manome voninahitra anao amin'ny alalan'ny fanatitra amin'ity androandroanyity a ary dia mba hakasitrao zany a ho fanatitra kasitrahana eo masonao tokoa voninahitra ny naranao ary ho akasitrahanao koa ny tsiraray avy zay rehetra namafy ho an'ny fanjakanao makasitraka ny amin'ny fitiavanao a ny fahafolo-karena ny amin'ny fanatitra ny sakrifisy zay rehetra nentin'ny olona tamin'ity androandroanyity a dia aoka tena ho fanatitra kasitrahany zany ho voninahitra ny naranao ho anao voninahitra amin'ny anaran'i Jesosy amen tehaka mafy be tsika ho an'ny tompo oia avofany amin'ny lanitra ny tanao dia misoran'Andriamanitra mifonao manontolo midera azy mifanahinao misoran'i Jehovah ry fanahiko ary zay rehetra atao anatiko misorany anarany masina misoran'i Jehovah ry fanahiko ary aza misy adononao ny fitahiny rehetra zay mamela ny eloko rehetra zay manasitrana ny aretinao rehetra zay miaro ny ainao tsy hidina ny andavaka dao tsika isotra ny tompo androany isory fotsiny zavatra rehetra mandrea ato anatin'ny foko hoe ao anatin'ny fisoran'Andriamanitra dia efa manao ny 90% ny zavatra rehetra amin'ny fandaminana ny zavatra rehetra momba amin'ny fiainanao ray manontolo satria isaky ny maneho ianao fakasitrana ao anatin'ny fonao dia midika ianao hoe midika zany eo mason'Andriamanitra hoe tompo midira kokoa amin'ilay zavatra mbola tsy takatry ny saiko indray a amboariny zavatra rehetra tena misora azy amin'ny fonao manontolo aza velitoloko ianao ao anatin'izay ady hitany masonao mety ady ara-panambadiana ankonana tarana ka aza tena aza mijery sy hoe mitanondrika ao anatin'le izy aloha misora fotsiny fefeny andalam-pamonjenanao Andriamanitra nendreny tiany tsy hoe ny amaly atsika tsy mety amin'Andriamanitra azon'Andriamanitra atao androandolo ny zavatra rehetra fa nandray misy fotoana ohatrany somary misy faharetana kely takin'Andriamanitra ijerevana le izy satria te ahita ny fiorenanao Andriamanitra fefeny andalam-pamana ny olonanao izy hatramin'ny voalohany ary tsy miovy izy satria hitany koa ny etaetanao manomeza voninahitra azy amin'ny fisaorana makasitraka anao araiky
manome voninahitra anao a ianao le mato izao a ianao le mampijoro ny fiainako ianao le miady ny adiko ianao le mampahomby amin'ny atsipiri-piainako ray manontolo tsy takatry ny saiko ny fitondranao mampety ny fanahiko isan'andro mikarakara sy mitahiry anay tsirairay avy ianao ny fiainam-pananay sy mombanay rehetra Andriamanitra aoka zay rehetra tonga eto androany anapahatsapana fa ianao no antony nahatongavana eto tsy tonga eto izy mitady olona Jesosy tsy tonga eto izy ifampijery amina mpanompon'Andriamanitra na hoe rencontre amin'ny namana sy sakaizany eto na fionana amindreo fa iona aminao Andriamanitra aoka ny tsiray avy tonga eto androany tena napahatsapana fa niona taminao izy dia raha ody izy aleto amin'ity toerana ity anana fifaliana fiadanana fitsaharana fahasambarana tonga dia atolotra ho anao ny adinay rehetra Jesosy ozy ianao makanesa ty amiko fa zany no anomenareo fitsaharana ry miasa fatratra sy mavesatra entana androany reo eta mavesatra rehetra reo ady atrehany tsiray avy rehetra atolotra anao zany Andriamanitra raha izy Jesosy Kristy raha izy fatolotra fony manontolo fa tsy adinay intsony zany manomboka androany manonona fandresena eo amin'ny fiainanao raha iso amin'ny anaran Jesosy ao anatin'io ady io mpandresy ianao ao anatin'io zava-tsarotra heverinao hoe ho tafavoaka ihany ve aza matahotra fa misy tanana mitsotra tsy hita maso mikarakara an'ireo fahasarotana rehetra ary fa mety ny zavatra rehetra mahita fanasitranana hikasika fiainan'olona be dia be Andriamanitra amin'ny fanasitranana mety hoe marary ianao mety hoe mareraka ianao tonga eto mety hoe tsy matanjaka izany ianao ohatrany ianao hoe faible fa 10% ny herinao sisa ny entinao miaina fa androany ho fenon'Andriamanitra 100% zany mandana amin'ny anaran Jesosy fa tsy vita zay tsy vitan'olona ain'Andriamanitra tao zay tsy azon'izaniza kasihana vitan'Andriamanitra no mikasika an'izany tsy maharary zany ianao mandehana amin'ny anaran Jesosy fa mifahasalamana tanjaka hery avy any ambony ameno anao amin'ny zavatra rehetra zay ataonao raha iso amin'ny anara mahery ny Jesosy Kristy avy any Nazareta mahita androany amin'ny anaran Jesosy kasika Andriamanitra fa kely amin'ny fiainan'ny olona raha ianao zay olona izay dia tiako ianao hifaly aso fiadanana tena mirehitra ao anatin'ny fonao wow efa niteny tamiko Andriamanitra vita ny adiko halleloja mety ny zavatra rehetra voaka nio miala vetonao miala eto analakely ho any an-trano ataovy renao mihitsy hoe maivana nay any anatinao dia ho hitanao fa izy ho loha lalanao izy ho vody lalanao izy eo amin'ny akavianao izy eo amin'ny akavananao izy hampahomby anao ary ny fahagagany tarafina fotsiny fijerevana amin'ny fiainanao andefa avonimbela tsy elo amin'ny fiainanareo zahay ho voninahitra Andriamanitra amin'ny anaran Jesosy amen tiako tsika ifanohana tsara amin'ny fatateran'ireo projet ny radio raha sitrapon'Andriamanitra koa mora mety dia mbola mety hitatra hatrany amin'ny télévision tsika ho amin'ilay filazantsara tsisy clema amen dia mifaniriko ao anatin'ilay izy iombo-po tsara tsika ao anatin'izay amen za tonga dia mitsoroka fotsiny tsotra zao alefaso amen fa zay mahasaky mitiafa mafy moa an'Andriamanitra ho an'ny ara-panala izy alleloja dia manana programa be dibe tsika ao anatin'izany rehetrarehetra zany ho voninahitra Andriamanitra dia tovy azo antoka fa isan'ny miara-mandroso ao anatin'izany zasina tany mahazo angaso fa vonimbelona olona anankiray io rangay hoe amarovoainy tonga ny radio reraka be izy marary mafy izy tratrany heriny izy mpisotro toka izy tsisy ny nataony zany ihany fa dia misotro mifoka midaladala sy nikana na hen'ny radio tonga dia niova ny fony nanjavina leriny mijoro matanjaka tsara afaka tamin'ny toka sy ny sigara feno fifaliana ny fiainan'ilay olona satria novain'Andriamanitra izy hitanareo misy impact le radio dia tena hitako hoe ohatrany mazanga be dia be miainan'ilay izy dia mahita vokatra ozy koa maninona raha mba neto an-taninarivo kosa manodidina sy hatrany atsirabe manerana n'izao tontolo izao raha sitrapon'Andriamanitra ndao tsika tia tanana mafy be ho an'ny toko ny amin'izany hitanareo ny Jehovah ka hiaro anareo mpamirapiratra ny tavany aminareo ny Jehovah ka mindra fo aminareo ananatra ny tavany aminareo ny Jehovah ka amenareo fiadanana amin'ny anaran-dray sy ny zanaka ary ny fanahy masina amen zareo fahasoavana mpitiavana be mihitsiny fahasoavan'Andriamanitra amin'ny maty izao fahasoavan'Andriamanitra amin'ny maty izao anareo